Ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana, vava ray, feo dimy. I feel good. Miarahaba anareo indray e, za e Daniel Andriamaro avy aty Etiopia, avy aty Etiopia de tantara zany a reny baolina omaly ireny. Ty I feel good ity dia efa nalaina feo omaly a mba naminaniana ny androany a, ka dia tsy maintsy atao mazimazia fa dia reny moa zany ny vokatra omaly ary dia miandry ny vokatra amin'ny zoma dia hiasa talata. Ny vokatra omaly efatra no tsy misy, ny amin'ny zoma antenaina fa roa no tsy misy, resy amin'izany ny Niger ary aloha farany ataontsika izany ny talata dia manao izay handresena na firy na firy dia izay. Zay e avy aty Ethiopie. I Nicolas Dupuis moa dia mbola ao anaty toilette ao izay mbola mandinika. Eo ihany koa ny mpilalao samy mpilalao izay mahatsapa hoe misy tsy mety. Eo ihany koa isika Malagasy rehetra izay mitana ity vaovao ity izany, mitana ity vaovao ity hoe samy miteny, samy miresaka fa ny baolina mandeha, ny olona mandeha, corona mandeha, politika mandeha. Misy moa ny olona izay nieritreritra omaly hoe 2-0 ny baolina tahaka an-dRazokiny be amin'ny foye dia hazavainay hoe gamby izy tsy nandeha hijery baolina fa nahita an'ilay bandy be tsy misaraka hiainga teny Ambodivona izay niteny hoe roso izay rô, roso zareo rô any Toamasina e. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana, vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-tsaha. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Betplanet. C'est lourd dans la tête, lendemain de défaite. Où est-ce que vous êtes? Et nous sommes ici. Alay ry DJ. Ah, miarahaba antsika rehetra 25 marsa. Ah, andro inona moa zany? The browser hozy izy has blocked your mic and camera. What can I do to repair it? Because the ganagana don't want to open my camera. Lasa miteniteny ohatr'izany tompoko rehefa ampitsona baolina ohatran'ireny. Ie. Zao ah. What is this? What is the problem? What the problem? Ah, Miarahaba antsika resaka, rehetra. eh, Salama Larissa, aloha e. Manao Larissa? Manao ahoana Larissa? Larissa mbola ontsaontsa kely. Malahelo be. Ah, angorodao ny resaka atao. Ny ampitson'ireny dia tsy hita be ny any fa zao samy miresaka samy miteny sy ny sisa. Efa niteny Nicolas Dupuis, niteny ny mpanao baolina sy ny sisa isan-karazany. Ohatrany nanao publication dia zao no teneniko hoe be dia be ny tiako tenenina ihany koa ka, betsaka. Ary hiresaka tsika zao. Resaka mihitsy ny tsika. Zay. Ie, ampahatsiahivina izany fa mivantana fandaharantsika izay afaka arahanareo amin'ny pejy Facebook-n'ny RDJ 96.6 FM na ihany koa ao amin'ny YouTube RDJ FM 96.6. Gagagaga be averiko hoe omaly kay moa androany koa. Ay, androany koa isika. Omaly moa izany spécial iny dia izay no nahatonga an'ilay izy e. Fa ny réaction lehilahy sy ny vehivavy aloha izany samy hafa mihitsy tamin'ilay omaly iny Ragoty a. Satria ny vehivavy indray miteny. Vehivavy miteny hoe tsy tiako intsony Melvin. Dia ny réaction lehilahy indray, korontana aloha ilay défense. Aa. Ny zao a mianana be ako satria lasa manao ohatranareo a io. Ay. Zany hoe miconnecte ako sady Connecte kely miresaka. Ianao miresaka. Taloha sady mahavita connecte miresaka. Ah. Fa aloha connecte kely aloha de miresaka. Ay. Mba hanomezana valiny baolina ho an'ny zay tsy nahita De aloha omaly. tohizanay foana aloha zany ny resaka e. De iny moa zany Zay tsy nahita omaly de jereko ato le izy. Iny rehefa resanresana Mahafinaritra fotsiny zany amin'ny ankapobeny. Roso 0 a. Tamin'ny mita. Tamin'ny mita. Andaody 0 a. Mahafinaritra fotsiny amin'ny ankapobeny ny olona zany mankahery fa tsy zay tena hoe mikapokapoka Tsara zay. be amina resaka Tsara zay fa samy Fa nisy lagy ihany ny sasany e. Misy. Zay zany le hoe fo sportif moa zany tokony atao foana e. Fa nefa tsy omena tsiny be koa izy zany raha hoe lagy. E tsy omena tsiny. Samy manana ny toe-pony koa ny tsirairay. Any sasany re tonga de any amin'le goal daholo ny Goal hafatrany mandeha ty lagy mandeha ka. rehetrarehetra ty. Any amin'ny goal daholo ny hafatrany ty rehetrarehetra ty. Io koa tsy hoe Goal miankina ve amin'ny goal foana kosa e. razy. Ah, eny e. Samy mandray an'le tokony ho raisina ao anatin'ireny ary mazava ho azy fa tsy mahita tory tsara Melvin. Ie, tsy nahita Zay tory nge izy no aloha. Raha makeo amin'ny toerany. Zany hoe zao tafakatra i Guinée. Zay zany no zao omena antsika zany zay vala zay a Guinée zay nihaona Nifanandrina tamin'i Mali. Tamin'i Mali de nandresy tamin'ny ray no tsy misy. Za omaly aloha zany nijery kely ihany ahako any rediffusion a. Lasa tany amin'ny Etiopiana ny fony tantara aloha. Ny antony Lasa tany daholo ka. de 4-0 le izy tenenina le olona aloha an'izay tsy nahita. 4-0 le baolina ary omaly ihany koa zany a no natao ny teo amin'ny groupe B a dia Ouganda sy Burkina Faso ary Sud Soudan sy Malawi a ray no tsy misy tsy misy tsy misy. Fa ny hiran-dRakiky io nalaza mihitsy omaly Ethiopie iny hoe Ethiopie revena maisany mitaraina. Mahazo inona amin'izay? Mahazo Ethiopie amin'izay. Ho an'le ramatoa le miresaka moa zany amin'le resaka hoe rivotra sy ny sisa sy ny resaka baolina sy ny tsy azony ny zavatra resahako zany de sahirana izy a, ampianariko manao pain perdu izy rehefa avy eo. Efa ndresahana izy la resaha moa le izy zany. Fa hiverina eo, omaly. Hiverina eo amin'ny baolina. Ka i Larissa no ampianariko pain perdu madama any a. Larissa nampianarina. Mino aho fa maheno tsara iny madama manoratra majuscule iny. Zao nge ry madama mpitiavana e. Za nge zany kaopy be baolina kitra fa ianao tsy de loatra e. Kosa, fa raha ohatra kosa ianao miresaka ny fomba fanasana akanjo tsy mikosoka, alona fotsiny anaty koveta. Sy ny fomba anorana ny ranjo rehefa reraka mandehandeha eo am-patoriana ary mampiasa voasary makirana, tsy haiko zany. Fa za kosa tsy miteny aminao hoe tsy henonao raha nazava an'izany ianao, fa ho henoiko ianao satria ilaiko. Ny fahaizako an'izay, misy kely ilaiko ihany any aminao. Verina antsika amin'ny baolina. Ao ameo chrono Larissa, ho an'ny madama pain perdu, ameo chrono kely a, de afaka 1 minitra de tenenao tring a. 4 no tsy misy ny baolina omaly a, 4 i Ethiopia, 0 Madagasikara. Ny ekipan'i Ethiopia nilalao tany amin'ny taniny a, nandresy an'i Madagasikara 4 no tsy misy. Fehiny voalohany avy ety amiko mpijery, mpanaraka, tena resintsika. Resintsika teo am-pijerena ny lalao. Tsy nisy resaka hoe zao ny ady sy ny sisa sy nambinina sy ny zao fa nafaty ry lerony. Nomen'ny tic-tac tompianina be tsika. Efa tena hita hoe zatra ny lalao eo amin'ny kianja io ary efa tena hainy ny lalao teo amin'ilay kianja. Raha izay. Faharoa, eo am-pijerena ny lalao an'ny Malagasy a, dia hoy ilay mpitantara omaly tamin'ny rediffusion hoe reraka ny lalao an'ny Malagasy. Izany hoe tsy nisy ny fanamboamboarana tao ampovoany, ny tany aloha tsy tena nahafa-po, ny tany aoriana mosarena, ny tao amin'ny tsato-kazo nandohalika. Hoy ny mpanaraka vaovao politika, fotsifotsy le akanjo de Melvin no lasa nandohalika. De 4 no tsy misy a, amin'izao fotoana izao zany a, de manana zay de tohizo indray aloha de rehefa avy eo indray a. Anareo ka. Za manko tsy tena hoe manao analyse technique fa mijanona kely de anareo indray. Ny ay pain perdu omeko voalohany fotsiny aloha. Pain perdu a, maka mofo ianao ry madama. Mofo du pain sa mofo du Mofo du pain. Ka arinao le izy aloha. Azonao tsara zay a. Ario aloha le mofo du pain. De tava. Rehefa avy eo toy izy. Lefa tsy kelikely ny le madama sao de tsy azony. Ario aloha le mofo du pain. Androany. Zay a. De rapitso. De rehefa avy eo azavaiko le atao rapitso. Satria izy nihaino an'ilay filigodin'i Daniel Andriamaro le androany iny le nalaina feo raha maly iny. Le alefa hoe ny datin'ny 25 marsa ny filigody maly. Tena tsy azony. Ay. Manahirana e. Misy olona mihitsy raha goty tsy mahazo an'le teninao amin'ny feel good koa. Ka tsy de maninona, ka tsy maninona fa zao teneniko an'le olona. Inona mampime am'zany? Ah, ka zao teneniko an'le olona. Indraindray koa nge reto a. 2x plus y fois 15 arobase Larissa. Fantatrao fa izany zavatra teneko zany any y au carré égale 2x au cube any, azonao sasa tsy azonao koa zany? Inona zany matière resako zany? Teny mafy. Mathématique. Ay, fantatrao Melvin Adri, fantatrao ny refu, fantatrao ny atao hypoténuse, ary fantatrao ny hypotanus, hypothalamus. Le izy koa indraindray Entana ho le olona. Misy hoe fankahalana manokana olona anankiray koa le izy, ohatrany hoe raha Larissa zao de zavatra ho teneny Larissa tsisy tiako mihitsiny. Am'izay lafin'izay aloha zao de hoe tiavo zay any aminao any fa tsy maninona nge, satria ny olona koa raha ny tena marina aloha tsy tena hoe mitady ho tiavina be izy raha ohatra ka mahafinaritra anazy le zavatra ataony anazy any a. Ekena fa tokony hoenona ihany ny hevitry ny olona amin'ny resaka baolina sy ny taimbavana baolina, na gradin na sous gradin io, na tribune centrale, na mpanakarena na mpijery tsotra eny amin'ny arabe, fa saingy tsy reny fotsiny koa ny andeha hoenon'ny entraîneur. Ny entraîneur mahafantatra ny adisoa no omena zany ny vava be taimbava zany am'izao. Hevitro omeko, tsy nisy lalao hita ka ny eritreretana fa efa niaraka ela ny mpilalao malagasy omaly raha izay. Faharoa, ny atao hoe automatisme dia ny fahitako ny Mirante Godard tsy mijery akory aho fa hitako izy hoe 8 metatra miala amiko eto, eo to eo no tokony hisy an'lahy zao, omeko ny pulsion musculaire mesurée par le taux de magnésium dans la chair rouge foncé du muscle du tibia, hein, oui, hein, de les pulsions ny menakely rufin zany a andefasako an'le baolina mandeha 8 metatra à droite, Nefa ny tanako makary amin'io, hein, à droite izy am'le olona zany le tsy mahay manao selfie, de lasa any am'le olona andefasako azy le baolina. Rehefa avy eo mieritreritra io fa i bolita tokony efa atsy ary raha manao passement de jambe kely atsy makatsy tsy ampy an'izay le omaly raha izay. Fahatelo sy fiverina avo iny toerana nisy an'iny terrain iny hono, zany hoe tsy ampy loatra zany a ny resaka fanazaran-tenantsika gasy aiaina amin'ny fisin'ny oxygène ampy tsara amin'iny toerana iny, nefa ny Etiopianina efa ela de ela de ela de ela ny lalao teo. Ary zay moa no tenen'ny mpitantara teto hoe ny Etiopianina zay kely fingo izy fa tena mpanao marathon izy, de mahavita miazakazaka be izy a. Velona e! Ina ny ranomanitra Larissa ao? Ranomanitra Larissa aby zay. Ah, tokony esoriko angamba ty blouson ty. Jereo sary Melvin ty de mievina eto. Ay, mahita sary Melvin eo de. Ah, io amin'ny collectif zay a. I Nicolas Dupuis fahitako azy, ampaneno ny 1 minitra ko ry Larissa. Nicolas Dupuis diso teo amin'ny eritreriny hoe ireto diso izy ozy, hafa mety tsy diso izy fa hevitry ny asany zany e. Tsy za akory ny andian'olona Nicolas Dupuis sy sisa. Ho anareo rehetra zay miteny zany de manao publication, de zao fotsiny publication anareo hoe rehefa vita ny baolina de lasa entraîneur daholo e. Nareo reny koa ny lany andro ka tenena zay teneninareo koa nareo fa aza miteny zay tenenin'ny olona raha izay lafiny zay, satria tsy ny rehetra noho izay. Tsy misy ke olona tena tsy miteny mihitsy ato e, fa misy olona indray miteny izy, de misy indray olona fa satria tia baolina izy sy mba mahitahita ny momba ny baolina de miteny hoe misy erreur physique sy erreur stratégique amin'ny positionnement sy tsy fahampiana match any Melvin Adrien maly hita, satria zao raha mahita ny Keylor Navas tsika, na mahita ny Ter Stegen, na mahita ny ER, raha vo lasa ny daka voalohany ka misy rebond, tafatsangana ry lerony e, tafatsangana izy de mitsipaka izy ohatran'ny goal handball. De mana. Omaly ny baolina roa maty aloha na nijery replay ary aho, Melvin tsy manao akanjo fotsy akory a, fa nandohalika izy noho efa voadaka fanindroany le baolina tato. Hitanareo le baolina maty voalohany letsy iny? Hitako iny. Nandohalika izy, de ny fahitako ny sary, satria tsy ampy ny sary taty amiko, tsy taratsangana intsony le ry, nefa raha ny se détendre izy ohatran'ny Keylor Navas zany. Ekeny eny e, misy koa aloha le coup franc zay balitany nambinina fa Andriamanitra tsy nanome. Ahoana moa, ahoana moa? Balitany nambinina i Andriamanitra name fa balitany tsy marivin. Voadona ve ty izy iny de lasa niakatra kely, fa 3 metatra sasany niala le baolina nisy ny Melvin anatin'le pulsion zay teneniko zay, de sy ny sisy e. Zany hoe tokony nisy ihany ireo mpilalao. Eto Antananarivo, ohatra, tokony sahy nampidiriny Nicolas Dupuis. Ny antony efa nisaritaritaka ihany le tonga, tsy tonga, tsy tonga, tonga. Ray andro teny amin'ny kianja Katrafay ange ny lalaovany. De misy kosa nefa ireo izay tena nanome, ohatra hoe Metanira. Iza koa no hitan'ilay isan'ny nanome be tao aloha? Metanira hitako. Nanao tsara. I mety tsy hira i. I Carolus koa amiko hitako nanao ihany. Fa ny problème an'i Carolus lesy, misy fotoana izy tokony mi-passe raha izay. Efa indroa izy nanao erreur na daka tsy précis tsara fa mafy loatra tany Côte d'Ivoire. De mbola nisy coup de pied arrêté anankiroa ihany tao a. Hitako iny. Lasa nihoatra loatra le Zay position. re mba tonga de anankiroa. Fa misy baolina tokony nozaraina. Ny anah ndray koa ny hevitro amin'iny Faneva tamin'le langalanga anankiray voalohany nenjehina niaraka iny, tokony bloqué an'le ry farany le izy no nery ry, de mandeha manao an'le le mandeha kely à droite maka espace a, de mandaka droite gauche moa nga i Faneva moa zany, gauche de tokony alefany gauche, de nisy anankiray ihany koa tsara raha ny pikena na de ao anaty course ara satria efa irery teo anoloan'ny goal. Reny moa, tout le monde n'est pas Messi. Zay ohatrohatran'izay ny hevitra, fa amin'ny ankapobeny ny lalao ny Etiopiana ary nahavita ny lalao tiany natao Kanefa tokony ary nahafaty ny trinina baolina tokony intelo. faty a. Tokony efa nitrinina intelo aho e. Nitrinina ny azozan'ny voambolana zany zao tsy azon'le madama ange zany fa zavao e. Tsy azony raha resaka mazava le madama. Tsy maintsy hanoratra majuscule manko i madama io ato zany, de nefa zay madama tsy nanonona an'iza n'iza. Raha vao mahafanta-tena ianao de gain eo. Gain là io le mec. Fa le ana kosa aloha goty tsy mety le ataon'le olona sasany, le mpiray tamin'ny antsika hoe opainy le ekipantsika, le hita hoe resy reny kosa aloha tsy mety e. Ah, ohatra zao teneniko zao, ohatra mandeha amin'ny tomobily koa de mbola misy soratra hoe alefa Barea. Mbola ampiko hoe alefa foana io rehefa avy eo. Fa tena eny an-dalana misy olona efatra miteny hoe courage e, milay e, courage eo, courage daholo tsika fa tsy zany courage nareo e. De misy indray a, tsy lasa e, tsy tafy e, oh, misy manao an'izany de ozy a, ô rangahy ity a, manambady ianao, ka raha sanatria misy fivontosana lehibe ao amin'ny olony, le vadinao zany, de tonga de ataonao oh, oh! Ah! Tsy lasy e! Tsy lasy e! Ah, ataonao zany! Ah! Tsy tiako Amiko intsony ny e! Barea de Madagascar de ohatran'ny vadiko. De teneniko izy amin'ny zavatra mba eritreretiko hoe tsy mety, eritreretiko mba tokony nataony. Ny ahiahy lehibe ry reto sy ny fandraisana fanapahan-kevitra amin'ny hoe entraîneur, mpanao baolina sy ny sisa, danza be. Anosy ianareo. Ka zay mihitsy no tokony mba zahana amin'ny olona raha sasany, satria manko sasany anaty commentaire tena misy miteny mihitsy hoe eh, fitombenany reny e, olona zao fotsiny reny e. Ahoana kosa moa hitenao an'izany rehefa hoe ah, miteny le ekipantsika izy zany hitanao hoe tsy namokatra. Nga kosa moa zany rehefa hoe tsy mamokatra le ekipa de hanaovana vava Nanao conférence ohatr'izany. de presse Nicolas Dupuis tamin'ny maly. Tonga izy de ni-salut. Danza be ozy izy ka resy. Sady ohatrohatra zozozo. Isaorako ihany aloha joueur amin'izay vitany ozy izy. Ry zareo ange niaina an'ilay izy tany. Hein? Ankoatran'izay, tsotra ty fa tsy tena akory hoe mandresy lahatra be antsika. Côte d'Ivoire ange ka resy Etiopiana teo e. Hein? Tamin'ny match nataon-dry zareo teo. Côte d'Ivoire zany a, ambony taratasy sy ambony bozaka mbola ambonimbony lavitra noho isika hoy aho. Resiny ireny Etiopiana ireny teo koa Côte d'Ivoire raha tsy diso aho. Marina zany fa sao de lazain'le madama indray fa mora. Eo amizay ary. Andana amizay, Larissa, andana tadavo amizay a, le mofo nariana teo. Za mihitsy mitady azy. Ah, rehefa mandeha ny dokam-barotra vao hitady ianao zao. Eh, aleo aloha mandeha ny dokam-barotra vao hitady aho. Rehefa hita iny mofo dipaina iny rehefa avy eo manko a, de mbola pain perdu no anarany. Nefa ary le izy efa hita. Ah, azonareo tsara zany. Le mofo tsy hita ka hita indray. Tokony pain trouvé zany no anarany izy. Ny pain perdu dia amboarina amina mofo malozotra. Mazava tsara zay. Azonareo? Malozotra. Fa tsy mofo mafy tahaka ny vato rehefa napetraka ela sy nariana. Tsy mety atao pain perdu ny mofo mafy toy ny vato. Hainareo ny fomba fampalozorana ny mofo? Mitady mofo dia fonosina anaty sachet dia ariana. Amin'izay izy tsy voan'ny loto ary rehefa hita izy dia tsy maloto. Avoaka avy tao izy. Manaraka tsara ve madama? Eny tompoko. Eny. Ay fa madama ty Larissa. Dia tetitetehana ohatran'ny zara mofo ny be taranaka le izy, ny be zaza, be ankizy. Ahoana moa zany? Maro anaka. Reto avy ny ilaina amin'ny Betsaka. fanaovana pain perdu. Ronono, na ronono velona na ronono mandry levonina anaty rano, dia atody, dia siramamy. Amin'ny ankapobeny ireo aloha no ilaina. Raha ohatra ka mba tianao kely asiana fofona voasary ilay izy na fofona vanille dia iny ampiasainao rehefa avy eo. Izay ny karazany iray. Misy indray nefany manampy lafarinina ihany ao anatin'ny fanamboarana ny pain perdu. Marihana fa ny pain perdu dia tsy makasoka. Ny makasoka dia ilay paty tokony hanamboaranao pain perdu somary asianao lafarinina dia endasinao tsy misy mofo dipaina. Ny pain perdu dia tsy maintsy misy mofo dipaina ao anatiny vao pain perdu. Fa raha tsy zany pain disparu. Ohatran'ny lasopy legioma tsy misy céleri. Oay, mbola betsaka ao atsy ampahany atsy. 4 4 0. Misy lesona azo tsoahana e. Ah, misy. Ne, miarahaba aloha, miarahaba arakaratsokiny a, miarahaba Goty a, Gotara, mpanjaka ary ny mpanjaka vavy. Fa dia na dia zany na tsy zany ary lesona azo tsoahana dia izao hoe atombono amin'ny tany amin'izay ny tongotra aloha. Ah, maro zany. Zay mihitsy Ny ilay izy e. efatra maly. Na sarotra ary ny manaiky an'ilay izy moa zany dia tsy maintsy mampikahery tena foana ho azy, zay no teneniko Zay le an'ireo. baolina teo a. Toko Hoe mativy io a. hoe Côte d'Ivoire, za zany efa resy zany Barea. Zay zany le analyse-na jeu le mba nataoko teo. Zay zany ny conférence de presse nataon'i Nicolas Dupuis sady manaiky izy kanefa tao anatin'ny safidy izy reny le safidy inga. Le izy nge zany afaka eo izy rehefa avy eo na mety tsy ho eo izy arakaraky ny fandehan-javatra rehetra e. Anazy zany. Fantatra ihany efa amin'ny endriky ireny baolina ireny fa tsy ao anatina tontolo sy fikarakarana amin'ilay be rangah ny baolina kitra malagasy e. Hitako ihany kosa kolokolo sy nefa aloha e. Ane? Raha hiresaka tsika, raha olona Rabekoto, Amady, comité de normalisation, fédération iza mitantana azy zao, inona ny tranga tany Ethiopie, iza avy ny nakany, ohatr'inona ny vola, ahoana ny asan'i Nicolas Dupuis, inona avy ny zavatra ataony, manam-potoana ve izy andinihana, dia nanaraka ny baolina teto izy, nitondra bandy avy eto nakany, tsy nanao tranona fa tonga dia le kanina io nentina tany, nananteny an'ilay bandy hilalao teo Odin, vony eo amin'ny plate talohan'ny hidirana tany, dia nisy bandy hafa any Foza Junior dia nakany sy ny ohatran'izany, dia nandeha ny baolina omaly zany, dia vao nandeha ilay baolina maty ray voalohany dia tokony misy zavatra tokony novainy ohatra, dia hita ihany koa ny bandy tahaka ny mety haniry sy bolida zany fa tsy ampy le souffle ao anatin'le tratra, hita ihany koa zany mafaneva zany fa tokony azo consigne hoe somary manao jeu de jambe ianao dia miditra aty anatiny zany, dia hita ihany koa zany Carolus rehefa nanao coup de pied arrêté sy rehefa nahazo bola tany aloha tany fa somary tia tena izy raha tokony hita miditra amin'ny bola ah nosy ianareo. Tena mazantara Rakoto. Le izy moa zany ny teo ampovoany ny tena hita hoe tsy manana sisy tsika. Tsisy sary hita mihitsy teo ampovoany. Tsy manana sisy tsika dia tsy Caméra manana raha 10 vao a. mahazo baolina any défense ny gasy a, tonga dia alefany ery aloha. Dia tsy dia mahay mifanaraka loatra Tara be samy taxe vao nampidirina. Ie. Dia tsy mifanaraka loatra, tsy hoe tsy atao hoe tsy dia nahay niaraka loatra ny stopper sy ny libero. Izany hoe ny eo ampovoany rehetra Nefa rehetra niara-natory hono leroa. tsy manana neuf. Neuf moa zany faneva ny manao neuf. Fa ifaneva Fa neuf, reva re. i Fa Mafa neuf. ifaneva nge lasa pointe be mahavariana mihitsy. Ie. Dia nefany a, ifaneva sy i Metanira no mihazakazaka be. Dia mifanalavitavitra Dia kely nareo sy reraka ry zareo a. Efa lavitra kely zay, efa lavitra kely aloha zany. Zay nge fa lavitra be mihitsy e. Lavitra be zay. Fa lavitra be Tena io. hita mihitsy nareo tsy niara-natory. Dia Poste six. dia zay moa zany le olana teo fa mino aho fa natory tsara ry zareo tamin'ny alina. Dia nieritreritra tsara ny coach a, dia hoe iza tsy ampy n'inon'inona ho tenenina dia tsy ampy match Melvin. Tokony Mathias no teo fa tsy za moa zany ny coach fa ry zareo. Dia tsy ampy match koa le tena ekipa. Na izany ary tsy Fa ampy. ihany na tena tsy ampy mihitsy satria tena tsy nanao mihitsy le ry tamin'ity taona ity. Dia le pulsion ny muscle ao zany lasa somary tsy ampy eo am-panaovana Lasa baolina be tena izy. dodosy be le dala, lasa be kibo kely. Dia Eo amin'ny fanaramana an'izay dia tadidintsika tsara ny ekipam-pirenena frantsay izay nihintsana noho ny efa tsy sahan'ny entraîneur izy moa, ny entraîneur Michel Hidalgo angamba tamin'izany ve sa iza moa? Izany hoe ny tokony nampidirina mba hahatonga an'ilay baolina ho nety dia ireo matanjaka sa satria efa sélectionné ihany dia tsy nahasahy izy fa mbola ry Platini nefa reraka ry Platini tamin'izay a, resy tamin'izay, tadidintsika tsara Platini ohatra nandaka lohana goal izay saika dakany fa tsy dakany akory a. Dia tadidintsika tsara ny baolina matin'i Kostadinov teo amin'ny minitra faha 90. Ohatra tamin'ny Nahatonga an'i anona koa. Frantsa tsy nanao Coupe du Monde. Izany ny baolina Ihany koa ka. matetika hita moa. Le tamin'ny Coupe du Monde ihany le nanao tamin'ny anona. Nanao Allemagne, tamin'ny Brésil. Allemagne, hein, nanao tamin'ny Allemagne izy. Teo anatina firy minitra mahafaty baolina telo Roumanie ty. Ao anatina firy. Fa le iny moa zany zareo e, fa le amin'ny antsika mihitsy no Fa za aloha misy zany mba lesona afaka nandray nitsoahana. Larissa anao. Ah, alefaso Larissa. Momba pain perdu manko ny Larissa. Mba nanozona an'le Etopianina ihany raha tsy mety le izy. Ah, Ka aza ianao manozona olona tsy manao n'inon'inona. Medara ihany ny tokony Medara fa tsy Godara. Misy fanontaniana mbola apetraka an-dry Zosy sy izay mahay azy. Ahoana tsara le goal iny amin'le nivoaka izy de tsy haiko iny ka. Tsy haiko iny satria nataony dégagement tamin'ny tanana ivelan'ny surface le baolina. Azo atao hoe dernier défenseur nefa goal izy a, fa tsy dernier défenseur. Karatra mavo no azony tamin'iny. Mety afaka nanome karatra mena ve ny arbitre afaka tamin'iny? Satria volontaire iny. Raha vao ny zavatra ny volontaire dia afaka nanome izy. Tratra ny dara koa zany le Miranto tamin'iny. Hein? Anao le iriny tatava ty olona be sy le nataonao iny fa le misy koa dara iny iny foana teny le Za tsy madama nangalatra fadina oh, babandrokia azafady e, za tsy nigodaranao. Faly foana raha ty le madame le sabona mihitsy anaovan'ny Erika anazy a mba ataon'i Erika. De ny lesona tsara mihitsy zany matoa Faneva nanao an'ilay filazana iny a, matoa i Bolida moa iny e? Sa iza nanao an'le nahatonga resabe mahavariana iny? Bolida iny. Ah, Bolida. Matoa nanao an'ireny a, de tokony mieritreritra. Iny zao. Daka avy any surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Maty ny tontolo iny. Nianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril. Lasa ny gazon ny amboara. Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Hey, ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanampinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony. Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Bet Planet. Mandrosoa lesy Honora! Universal Import ihany anie no novanarina ho Batimax eto Tsaralalàna e! Gaga fa tena ohatra moderna be mihitsy ato a! Ny magasin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miova ka! Ndao ara fa mila manampy fitaovana mihitsy aho zao satria nahafa-po ahy ilay milina fitotom-bary novidiako tato. Ho antsika tantsaha, tongava mitsidika ny Batimax ao Tsaralalàna fa ho hitanao daholo ny fitaovana matihanina momba ny fambolena toy ny décortiqueuse, motoculteur, scie à chaîne, groupe électrogène, motopompe. Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Nos héroïnes nous montrent le chemin vers nos souhaits les plus chers. Nos modèles nous inspirent pour aller au-delà de nos rêves. Et nos mentors nous aident à découvrir et à exploiter notre réel potentiel. Si vous pouviez discuter avec une héroïne, une femme d'affaires africaine, qui choisiriez-vous et que lui diriez-vous? Dites-le nous, dites-le nous. Pour plus d'informations, visitez www.womenconnect.org. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Taf dia miaraka aminao. KFC lance son nouveau produit. Tonga soa les strips. Trois aiguillettes de poulet tendre, épicées et tellement croustillantes. À déguster avec sa fameuse sauce miel moutarde. C'est un pur délice ces strips. Venez les goûter à KFC à Courdic ou Tana Waterfront du lundi au dimanche de 10h à 21h. Finger licking good, KFC. Ah, le sary tamin'ny anniversaire maman zany tonga ao amin'ny MP-ako zany. Oa, dray, to tsisy ninona akory. Ah, zay kosa angamba. Ah. Dada ho lasa eo amin'ny telefaonina foana e. Hafa ihany manana safidy maromaro ifandraisana amin'ny namako amin'ny tambajotra serasera. Akamago, misy 20 méga anaovana Facebook sy Messenger sy na SMS 20 miampy antso 5 minitra mankany amin'ny numéro famille. Amin'ny sarany 100 ariary monja manan-kery 24 ora. Antsoy ny 222 étoile 1. Orange. After Work miaraka amin'ny Jema ao amin'ny Carib Hotel 26 Analakely ny zoma 26 martsa amin'ny 7h30. Misy ny showcase, apéro, barbecue, snacks. Misy ihany koa ny cocktail, paf 15 000 ariary. Contact 020 22 629 31 na ny 033 15 629 32. Ny H3R Event sy Nour Tower manolotra ho anao Grand Cabaret Nostalgie miaraka amin'i Lola ao amin'ny Nour Tower Ambohitrarahaba ny zoma 26 marsa izao amin'ny 8 ora alina. Fanazavana fanampiny 033 12 566 40 na 034 05 566 40. Centre commercial Santilo Anosizato vous donne l'heure. Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. RDJ amin'ny 8 maraina. Seria, leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny be zany. Rivo-baovao! Le resaka teo efa tapaka izy teo. Tokony ho izy anie tena rozy iny Ragoty a. Satria le attaque ange manana ohatran'ny amin'ny basket zao raha ohatra ianao ka mitifitra de le trajectoire an'le baolina mankany amin'ny panier ka mofo le izy de maty. Zany hoe raha nakeo izy, raha nakeo izy, raha azon'le avant tanana zany iny a, nanaovany azy. Aa, raha azon'le avant iny a, de manana chance hoe maty le baolina. De nefa notapahan'le ry le ala, de carte rouge iny satria main volontaire en plus, sady anti. Tsy za zany ka. Le mec za. Za aloha zany a tsy nahita ny analyse-ndry Philippe Doucet sy ry Rodoroa e. Za koa tsy nahita. Ry Gaten Garetier hoe ahoana ny heviny Ry zalahy tamin'iny mbola mety hojerena ilay izy androany satria ireny ny adihevitra be ao anatin'ny mpanaraka ny vaovao baolina ireny ilay hoe jurisprudence ny arbitre satria tsisy VAR ilay izy a. Tsisy VAR moa izany hita hoe dommage ihany. Tsika moa izany no nivoa tamin'ilay izy a ka tsy hita izay resahana hoe ahoana. Efa miainga moa ry lerony izany a. Dia hamonjy aty aho, dia hamonjy any Toamasina. Jerentsika hatramin'ny farany ary antenaintsika hatramin'ny farany. Inona ataon'ny lambany eo e? Za miteny eto dia mipitika any aminà daholo ny rorako. Dia amin'ny talata ny baolina. Ny zavatra jerentsika rahampitso dia ny baolina ifanaovan'i Côte d'Ivoire sy Niger. Io baolina io dia atao any Niger. Niger zany aiza ho aiza misy an'izany Larissa? Niger, aiza misy an'izany? Any elanelana miandry vary sy Morondava. Mila Alors le peu perdu koa ianao Larissa. Mila mizaka. Dia anao peu perdu koa ianao am'za. Perdu dans la nature ianao fa tsy hay intsony perdu. Dia ah? Mandeha ho any dia fo maraina fa misy zavatra hafa mihitsy ao amin'ny lapa. Misy ah, zao teneniko anareo ah. O raha Erika Ah, ty tena tsotra. Ragoty, o raha Misy koa. Erika, ty misy zavatra ty koa misy anankiray Ethiopie, Ethiopie hono, Ethiopie revena mainty zao no mita le. Iny nge le nataoko teo iny e. Hitady e, hitady. Ao amena amena am'zay le teo ary aloha fa le aorianan'ity de omeko le pain perdu le tohiny a. Hanao baolina i Côte d'Ivoire sy Niger rahampitso amin'ny 7 ora hariva eo ho eo. Hojerentsika ahoana ny vokatr'io. Asa raha mandeha mivantana izy io, raha ny tokony izy io dia mandeha mivantana samy mijery isika. Hiresaka eto tsika ny asabotsy maraina momba an'io. Hanao ny analyse alohan'ny match farany. Logiquement zany ny match farany a, amin'ny talata mitovy ny ora. Io ora mitovy io dia ao amin'ny kianja mitovy amin'ny Mahamasina any Abidjan no hihaona i Ethiopie sy Côte d'Ivoire. Hisy ho faty tsy velona io raha ny tena marina. Satria hanao an'le point am'zay tsika de zay mankafy mankafy. Aty Madagasikara any Barikadimy a, Niger hihaona amin'i Madagasikara. Raha ohatra zany, lojika ambony latabatra amina pa tsisy dikany teneniko, resin'ny Côte d'Ivoire Niger, lojika tsotra ambony latabatra, resin'ny Côte d'Ivoire Niger amin'ny rahampitso, dia i Côte d'Ivoire efa 10 points, i Ethiopie 9 points, Madagasikara efa vita ny baolina omaly 7 points, i Niger zany mbola 3. Hanao baolina farany amin'izay tsika rehefa avy eo. Io Madagasikara 7 points io, raha ohatra ka mandresy an'i Niger lasa 10 points. Ary rehefa mihaona amin'izay i Ethiopie sy Côte d'Ivoire any Abidjan dia handresy Côte d'Ivoire dia tafakatra i Côte d'Ivoire sy Madagasikara. Mazava be zay a. Mazava zay. Mazava zay a. Satria Mazava zay. Madagasikara lasa 10 a. Any a. I Ethiopie mijanona 9 a. I Côte d'Ivoire lasa 13. Hatreo zany aloha tonga dia ny point azo rehetrarehetra. Tonga dia tafakatra i Madagasikara sy Côte d'Ivoire. Ny hypothèse tain'alika an'i Gilles zany sady tsy maka lagy no tsy be taim-bava, resin'i Niger Côte d'Ivoire rahampitso. Hein? Dia miakatra six Satria Côte d'Ivoire hono zany ozy ny mpitantara teto a, korotana. Am'izao tsy à l'aise ry zareo. Satria izy tsy ampiasa Le lalao nefa any professionnel. Niger ny atao a. Kianja katrafay koa io. Hein? De Ah, ny antsy azoko fotsiny Ragoty, rehefa aty amintsika ny kianja katrafay a, fimenomenona ny erak'izao tontolo izao. Fa rehefa ny an'i Leroa ny kianja Katrafay. Katrafay a. Tsisy mikozy mihitsy. Eny, Eo omaly ange tena tsy tsika anie katrafay mahay mandray mihitsy. vahiny. Fa hatrafay mihitsy, Tsika anie katrafay mahay mandray mihitsy. vahiny. Vody bosaka plus tita le omaly. Tsika ange mandray vahiny e. Ah, dia alefaso izy teo fa tapaka. Ah, dia raha ohatra ka Dia raha resin'i ohatra Niger, no Côte resin'i d'Ivoire. Niger. Ataontsika zany zao Dia ny- miakatra sisy Niger. Hippolyte Anzely mivovona. Oh, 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 ah, hein, resin'i Niger i Ah. Côte d'Ivoire. Dia miakatra Hein? sisy. Dia Niger lasa sisy Sisy. a. Côte Dia d'Ivoire Côte d'Ivoire mijanona sept. mijanona sept a. Dia isika sept a. Dia i Ethiopie zany a, mahazo manao bal aloha izy aloha fa mbola tsy mahazo misotro toaka satria zareo tsy misotro a. Ah, antanio fidy aloha ohatry ny ahoana no fomban-dRareo, fomban-drazan-dRareo fa tsy haiko. Dia i Le nafa- neuf- Boli moa le ohatran'ny fidy. Ohatran'ny fidy daholo ry leroa ity. Ino ohatry ohatran'ny fidy Marihina fa ny Etiopiana rehetra dia zanak'i Haile Selassie daholo. Izany hoe cousin-n'i Jimmy Cliff sy Bob Marley. Ka zay no mahatonga le Ethiopie revena maina satria avy any Jamaïque ny aviany. Ah, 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 ny Jamaïcaine ny avy any Ethiopie. Zany e. Ah, ny Ethiopiana efa fa tany Mandainga indray zany Godard. Ah. Ny Ethiopiana efa any amin'ny Baiboly efa testamenta tamin'izany fotoana izany efa voatonona ao ny Ethiopiana. Jerijereo lesy le match mana amin'ny any Ethiopie sy Côte d'Ivoire sao de mba hita ao le. Hein. De taiza indray aho zao le pain perdu teo. Amin'izay fotoana De izay zany isa a, zao, rehefa isa. mandeha ny match amin'ny talata. Mahazo mandeha ozy izy elah aloha fa tsy mahazo misotro toaka Tsy ny mbola mahazo toaka ny Ethiopie. Ethiopiana satria lasa isa 10 Ethiopie izy ny ambony indrindra zany eo. Any e? Ah, 9 izy ny ambony indrindra. Côte d'Ivoire mijanona 7. I Niger 6, Madagasikara 7. Mandeha amin'izay ny baolina amin'ny talata. Match nul i Niger Madagasikara. En même temps ny match amin'io a. 90 minutes fa misy 4 minutes ka temps additionnel le Ethiopie Côte d'Ivoire le any Abidjan. Isika amin'io efa 1-1 tapitra ny baolina. Any Abidjan mitarika amin'ny isa 1 no tsy misy Ethiopie. Mbola misy 4 minitra temps additionnel. Raraka Côte d'Ivoire. Hein? Fa mety io i Ethiopie Madagasikara no miakatra. Pain perdu ny aloha fa tsy arako madama le zavatra resako aloha. Fa tena zay le hypothèse raha tsy misy tableau tsy azo tsara an. Raha ohatra ka resin'i Niger Côte d'Ivoire zay hypothèse farany zay 1 contre 15. Hein? De Côte d'Ivoire tsy mihetsika eo am'le 7 points eo fa i Niger lasa 6 mbola manana chance mety ho hiakatra anao kanina izy raha resin'ny ronono tsy misy ny Barea any Barikadimy. Ary raha resin'i Ethiopie zay hypothèse manahirana ihany i Côte d'Ivoire zay hisy fa tsy velona any Côte d'Ivoire de i Ethiopie sy Niger no lasa manao kanina. Zay a. Zay mihitsy. Ao. Ny hypothèse fahatelo. Hitan'i Larissa alaina le mofo rehefa tapatapahana reny le maro anaka reny. De Larissa any. concentré mon bien amin'ny zavatra hafa mihitsy. Any. Ah, de toizy, toizy. Malozotra le izy. Ianao fa nahita zavatra malozotra alona anaty zavatra Ah, efa tamin'ny ronono. nahita io. Efa nahita. Cornichon. Mitombo le izy, mitombo, mitombo le izy. Hein? Satria ny sasany manko izy efa mitombo zay vao alona. Fa ny sasany milona vao mitombo, samy manana teknika io. Lasa saina be ianao. Alona vao mitombo ny sasany no mitombo vao alona. Eny e, iny le mila raha raisy tanana iny de tsy de mety satria mbola mamay a, mamay. De aroboka kely ao anatin'ilay atody misy ronono, le ronono misy atody le izy a, azafady fa tsy atody misy ronono. Any e? Misy mampiaraka an'ilay izy avy hatrany fa misy hoe alaina zany ny atody 1 na 2 de kapohana ohatry ny omelette fa tsy tena kapohana be ho vita. Kapohana, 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 ataovy imitation na anona lesy, zay de mba ataoko ny anahy. Ataovy imitation na Mety mety mikapoka mahay atody an'iny lesy le mec, mikapoka atody. Olona ray manao azy e. De aleo le mec e. Ny Efa zany Godard mikapoka tena atody anao. Ohatran'ny zavatra hafa indray ny Godard no Ino ny endrika zany no Tak, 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 le izy a, de avy eo Le misy pain perdu iny misy ay ka. tak, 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 tak. Pain perdu. Ohatran'ny confiture sa Atodiny inona ity zany? Atodiny autriche zany. Atody tarina. Mahazo anao. mahazo Atodiny anao. rena, ay, atody Mahazo anao. tarina. Mihitsy ny mahazo. Alaina ilay mofo aroboka ao anatin'ilay atody voakapoka aloha izy mba ho Pain perdu marihitra ihany ity zany. de alefa mankao amin'ilay ronono misy sira mifamadika. Sa ao anatin'ilay ronono misy siramamy izy aloha ny aroboka aloha. Ah, zay no De izy. zay vao alefa atao amin'ilay Mm, atody. faharoa. Mhm. Eny efa miaraka amin'ilay film jerena eo. De endasina amin'izay. Ka raha endasina amin'iny izy zany de manaraka ny logique tsika hoe tsika kosa mandresy an'i Niger rangahy any barika dimy. Satria Zay aloha, zay manana zay no tombony. Amen. minimum azontsika atao. Manana Minimum, tombony tsika ka. Amen. Voalohany, hivoaka amboninahitra tsika taorian'ny faharesena efatra no tsy misy omaly. Hambo any Toamasina io. Io olona hilalao amintsika io de Niger any amina toerana amoron-dranomasina efa mahazatra antsika. Tsara ny kianjan'ny barika dimy. Efa fantatra ny lesona azo tamin'ny collectif sy ny individuel tamin'ny omaly. Mbola miray saina tsara ny joueur antsika. Nicolas Dupuis efa voatoraka ny lohany. Voatoraka Mihevitra moral. izy, mihevitra be Eritreritra be izy. Raha averiko. Hmm? Ah, De rehefa mandresy an'i Niger tsika satria match nul le ray teo a. De Niger maresy 2-0 a. Maresy telo no raina le score tazoniko le score maly alefako mankany amin'ny Niger indray. Roa no raina telo no ray maresy Anao feo atody e. Atody. Atodina autriche e. Ay, atody autriche. Ao vonoina le radio Ao aloha. mangina daholo aloha fa hikapoka atodina autriche a. Ka vonoina le radio Ka aloha. le radio an'lahy ianao io aloha. Ahena ny radio. Ah, Ah, zay za. Zay. Lahy koa ohatran'ny remplaçant. Zay. Ah, Ye. Zay. Enregistrer l'image sous. Akoho manatody kosa ny tenako. Zany le tiany atody akoho a, fa le izy misy tapatapaka kitoza kisoa. Misy tapatapaka kitoza kisoa le izy de any ihany manendy azy, mikapoka azy. Ay. Any ihany ve? Any ihany mikapoka le izy. Ah. Ny anahy ny hevitro lesy de zao a. Ny fahitako an'le izy omaly a. Maheno ve lesany? Ah, Eny e. Zay koa nijery Ny maly. fahitako an'le izy omaly zany tena ohatran'ny tsy ampy ensemble zany ary ohatran'ny midorororo le izy a. Nefa tsika 12. Ohatran'ny tena midorororo be ny tia mpilalao antsika fa tsy fantatra hoe na n'inona ny Tsy tena. ampy oxygène tsika fa ambony be iny terrain iny. Tena tsy nilalao ity zalahy omaly. Honorable. Tena tsy nilalao. Oui? Le izy tsika zany hoe tsy miaro ny Barea aloha zany. Fa ny fahadisoana any amin'ny resaka formation napetraka aloha. Fa ry zalahy ary hitanao hoe Metanira zao le mpanao an'le manao latéral miakatra maka riny miataka izy. Tsy mahavita isak'izay mahatsiaro izy, tsy mahavita an'iny. De telo na efatra tamin'ny Barea nitazona tratra foana teo a, isaky ny avy miataka na isaky ny avy midefendre. Mihazakazaka 10 mètres de ela be vao miverina ny oxygénation. Ny Etiopiana nefa efa zatra teo. Any amin'ny firenem-bazaha any angaha ity zalahy ireo ambany be ny place misy azy any. Le altitude ve? Le altitude amin'ny ankapobeny anie raha any Europe dia ambany ny altitude. Raha any Europe, La Réunion ohatra ambany koa. Antananarivo zao no avo. Zay zao no tokony hoe nisy bandy efatra na dimy avy amin'ny eto an-tanàna tokony nandramana satria izay ihany koa anie mba rehefa roa no tsy misy ohatra. Eo zany efa roa no tsy misy aloha e. Tsika moa zany tsy nanao remplacement mihitsy eo. Le bandy nody tany Tamatave a, tonga de hoe roso zéro. Nampiditra vazaha anie tsika fa mbola tsy mety. De tokony nampiditra gasy koa. Tena reraka ry leroa ny fijery azy tena tsy. Zay mazotoa letsy lesany. Raha koa mieritreritra eo fa olona miditra amin'ny téléphone. Ny ohatran'le an'lahy taloha ireny ihany ka. Ny zavatra tena hoe voamarika tena voamarika lehibe zany an, dia ny tsy fifankazahoana kely teo ambony terrain. Tsy fahampiana inona moa fiarahana aloha iny e. Iny no tena marina. Jeu d'ensemble. Le araka ny teneniko teo hoe la tsy mifankahazo tsara stoppeur sy ny libéraux a, ny eo ampovoany Tataka Sola Jean Ferlin a, tsy afaka mandamina ohatran'ireny le rony raha tena misy mikasy le le eo ampovoany eo satria ny azy ange mody mikitikitika izy mikitikitika de ataony eo ampovoany e. Tiako Maka daholo eo ry le foana. rony a. Fa hitan'ilay isan'ny Carolus rehefa le ohatra mahita angatra iny. Ao aorianan'ny fandakana baolina. Dia ohatra mahita angatra zay lery. Hein? Angatra amin'ny rindrina. Larissa, le pain perdu teo ambeso aloha sao may a. Mbola tsy ao anaty lapoaly le izy, attention. Carolus. Ah, hein. Le ry rehefa avy le mandaka dia le misy erreur le daka zany. De manino? De izy ohatra mahita angatra iny. Ohatra mahita angatra iny. Andriamanitra ô inona ary ty iny? Iny zany a tokony efa nitenenin'i Nicolas Dupuis ihany le ry amin'iny am'le pulsion an'le le namana menakely Ruffin resahako an'iny direct mihitsy. De manino? Ah, hoe be da be ny le tena tsy sadiko intsony de maninona ny lamba. Elah koa andana miampina pain perdu miaraka aminareo zany. Hein? Hoe le pulsion an'le tongotra zany eo am-panaovam-baolina hoe normal be ho an'ny bandy eo ambony terrain miteny hoe entiko ty de dakako ty e. Normal be an'ireny zany e. Ny objectif mamono baolina e. Zay no izy. Fa raha ny tena marina tokony nisy zavatra nitenenina ihany tamin'ny Carolus ohatra hoe coup franc io de eo ara le coup de pied arrêté Allah ataovy mba milatsaka anaty olona fa nisy roa teo zao very satria mafy le daka de le mafy daka io zany a or tsy cadré foana le izy raha ohatra ka hoe manano zay anosy anosy ataovy ny Allah. Le hitako koa eo amin'ny Carolus iza le anankiray iry indray very foana ny anarany. Carrelage. Ramalingoma. Ah, Silicone. I Carolus aloha zany indrindra indrindra somary ohatran'ny lasa misy vedetisme Efa le kely. lava. Vedetisme kely a ao amin'izy izy mitsam de lasa somary eo aloha ny fahamehana hoe tsy maintsy mahafaty mamono de lasa tsy mijery ny namana, lasa tsy mijery ny namana le anankiray zao hita be Naturel mihitsy. anie zay ao anatin'le attaquant e. Naturel zay ao anatin'ny Carolus e. De apetraka am'zay zany ny lakolosy hoe anjaran'i Nicolas Dupuis zany no miteny azy hoe ménage toi. Quand t'as le ballon, pense à prendre de l'information à gauche et à droite. Kosa, kosa. Satria on t'a déjà vu jouer Carolus, t'es efficace quand t'es précis, mais quand tu cadres pas tes tirs, réfléchis. Avant d'agir. Hein? Quand tu fais des dagues de coups de pied arrêtés, mesure tes pulsions. Fais l'amour avant de venir. Reraka indray izy ka. Tsy tonga indray izy fa Reraka ho indray. amin'ny. Je sais pas. Tsy tonga, tsy tonga Je le sais pas. Fa za zany tena ohatran'ny hoe tena mangataka amin'ny saina tsotra, Mathias ampidirina. Ah. Mathias Ty zany aloha mbola ampidirina. avy any Mihitsy amin'ny Mathias e. Razosy ty a, zay zavatra marina tokoa ty a. Resin'ny Ethiopie Côte d'Ivoire teo amin'io kianja io. Dia Ethiopie hilalao mihaona amin'i Côte d'Ivoire ao amin'ny kianja Alassane Ouattara Godard. Ambo io, tsy hanaiky kosa aloha e, revanche, vengeance mihitsy ny filaza azy, manala vela izy n'inon'inona. Tête de poule ny tanjony, ny ho tafita any amin'ny CAN efa évident hozy izy Côte d'Ivoire. Nefa izy tsy maintsy mieritreritra miahiahy ihany hoe sao sanatria. Dia aleony mamono 5-0 amin'i Ethiopie, izay ny anaovany azy a. Fa Ethiopie koa miteny hoe lahy rehefa resiko tany aminay, tsika nge zany nge, Ethiopie nge resintsika teo Mahamasina e. Ça n'empêche rien. Donc, muscle ton jeu, précise tes coups de pied et ne sois pas trop grosse tête sur terrain. Zay no tena saika ho lazaiko teo. Tena zay mihitsy. Kanefa hozy aho hoe ara-boajanahary dia mamono baolina ny zavatra tadiavin'ny attaquant. Hein? Ny position an'i Carolus moa à gauche, à gauche ailier, zay moa fiantso azy a. Poste firy moa zany? Poste restant. De zay efa le miantso i Lucia. Ahoana? De le izy ny hoe raha ohatra hoa za zany a, ny akama Faneva akama daholo ireo an'ireo fa za mahita hoe Bolida sy Faneva tokony joker. Heverin'i Lucien fa latsinainy no nendroany satria omaly le baolina. De tokony ho joker le rony. Ny tokony I tena hoe ohatra tokony i Faneva. i Faneva sy i Bolida. Tokony ho joker reny zany le tena izy a, le Rummenigge tamin'ny androny e, tamin'ny mandanjalanja ny anona, ampiakaro am'zay. Zay hoa ny boay kely. Ny zavatra tsy ampy amintsika zany a, raha misy namana tsinona any ampita any zany mandefa namana zay miofana ho entraineur de mahita sy mandefa izy fa be dia be ny boay kely 15, 16 a, 18 ans a, manao baolina be any ampita io a, de toy izany koa ny eto. Ka le bandy manao CHAN reo a, reo tsinona eto locaux reo, reo rangaha Eh Larissa, ampanaovy. azavaiko aminao a, ny atao hoe CHAN bavy a, de le. Mpilalao eto an-toerana no tonga. No mpilalao eto an-toerana no sélectionné takany any Ethiopie omaly. De reo bandy reo a, ampanaovy match rangahy reo a, na eto an-toerana ara, ampanaovy amin'ny Fosy izy, de ampanaovy amin'ny Elgeco izy, de ampanaovy amin'ny Cnaps izy isaky ny 1 minitra izao. De raha azonao atao de alefaso izy any Afrique du Sud na eo a Comores ara. Tena marina ange zany e. Ty mbola Zay ange hypothèse ny tsy Gilles ampy e. be a. Ampilalaovy Zay ny izy, tsy ampy. ampandraiso anjara izy e. Mbola hypothèse isan-karazany moa zany ny resaka aloha zany fa hoe Côte d'Ivoire enga anie hanana hambo de hanao izay handresen'ny Ethiopie. Fa raha mandeha normal ny baolina ka raha iray Ethiopie sy Côte d'Ivoire zany amin'ilay farany ka mandresy Côte d'Ivoire androany amin'ny match izay ataony any Niger rahampitso, mandresy an'i Niger Côte d'Ivoire izay logique ihany koa de bye bye Brésil. Zay a. Zay kosa aloha. Ny anahy zany zavatra anisan'ny resahako omaly ary betsaka moa ny hoe misahirana fa za ko miteny hoe mandresy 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 mpandresy fa azo atao foana ny mieritreritra mialoha n'inon'inona fa baolina hoa io, ny vita tsy, ny tokony tsy mahaleo ny vita. Mety ho resintsika na any Toamasina ary. Satria Niger koa te hivoaka am-boninahitra izy, mbola hiandry ny résultat rahampitso izy, dia manao miady mafy koa izy. Ity groupe ity zany anisan'ny groupe mbola indécis aloha, izay possible hiankina amin'ny 90e minute amin'ny talata ny hoe tafita na tsy tafita. Iny moa zany France ny akaiky indrindra hoa, Kostadinov namono baolina avy ery amin'ny ilany ankavanana ery. Ok j'aime pas ça, ok j'aime pas ça, Kostadinov, putain! Ils vont pas aller en coupe du monde 94 ny frantsay tamin'izay. Nefa raha tsy nahafaty Kostadinov, tsy haiko akory le Kostadinov, iza izany Kostadinov zany, olona inona zany zao? Tsy Constantinople zany? Ah, mpanao baolina. Ah, zay. Ah, ok. Anosy ianareo amizay fa may ny pain perdu Larissa. May ny mofo. Jereo kely aloha izy fa sao dia any Constantinople Ah, Ny siramamy miankina amin'izay tianao. Noho ny fangatahanareo a, dia rahampitso a, ny zareo amin'ny brigade de mœurs indray niakatra eto a, fa tsy resaka fanolanana sy resaka ohatr'izany no resahana fa ny atao hoe fikasihan-tanana amin'ny mpivady. Tsy ny tsy fikasihan-tanana amin'ny fotsiny moa zany. Ahoana ny dose-n'ilay izy? Satria misy sasany hoe kapohy mafy ahy, kapohy e, mafy mafy e. Herisetra eo amin'ny mpivady zany ilay izy e. Na hoe violence conjugale. Marina aloha zany e, misy an'izany tokoa ange. Aseho ny tontolo vavaka. Ho anareo tsy mahazo ary madama tsy mahazo ny violence conjugale tsy hoe je suis, tu es, il est. Sy ny conjugaison le atao mafy a. Nous sommes. Ny an'lah kosa indray le efa akaikikaiky ny an'lah zany. Nous sommes zany efa Nous sommes aussi. Io moa zany manamafy koa zany Razosy amin'le teniko teo hoe marina zany hozy izy lery fa io tsy mila vola be fa mivondronana olona eto dia fanaovana match eraky ny tanàna eto. Mandehana mankany Majunga, mankany Sparring Ankany Tuléar. partenaire anie hoa sady Oh, eny hoa. spectacle. Zay indrindra. Rehefa tsy mahita nareo dia Sparring ny partenaire artiste koa eto misy rehefa ekipa be dia be. Sady mahay. Ny Mahay artiste tsara. mahay baolina Ry Toselin, buteur, journaliste. Journaliste afaka amina Na ianareo zany Toselin zany Angel Di Maria. Na ny FC Cousin ny Ampefiloha ary mbola afaka anaovanareo manao tsy tsara. maninona. Cédric manana ekipa mahazana be ao amin'ny 67. Ry Zola, ry Heritiana, afaka manao daholo ireny. No Vegas Football Club ve zany? Afaka manao ireny. No Vegas ve? No Vegas Football Manao Club. cinéma fotsiny angamba misy tsy voadona akory ny sasany. Ay ay! Ny olona namaly koa no an'ny moka i Nicolas Dupuis. Ah, le manao zao foana izy. Tsy mba tsy afaka nieritreritra intsony le ry. Dia lasa tsy Za ve kao hanao rap le ry manao kely Tokony zao. omeny sponsor casquette izy. Any a. Ah, io koa zany misy fanamarihana fa tsy haiko izay marina raha tantely mety mahay an'ity e. Ny fahan'ny le maillot an'le atsimo mino aho fa tsara tsara aloha. Tsara aloha e. Ny maillot nanaovan'ny Ethiopia dia Umbro a. Umbro zany a no anisan'ny maillot tsara indrindra eto an-tany zany. Maillot an'i Brésil taloha zany fa ny amin'izao tsy haiko. Umbro no maillot an'i Ethiopia. Antsika Macron. Satria misy maillot manko sahirana amin'ny fivoahany hatsembohana raha vao tsemboka. Iny nefa manahirana amin'ilay réoxygénation zany fa eritreritra ny ahy. Fa io moa zany manontany ny olona hoe mbola hanao ve zany fa nefa mbola i Melvin ve ny goal, mbola manao ve Bolida, Carolus, Ah, io dia tsy tsy haintsika. haintsika zany. Miankina amin'ny coach iny. Miankina amin'ny Fa coach izahay iny. dia hanao fampisehoana momba ny besa amin'ny Paka. Hay. Mpijery 199. Ah, amin'ny internet dia illimité. Hay. Hay. Ah, fa miankina amin'ilay ihany. Amiko aho ohatran'ny tokony soloina i Dupuis. Hevitra koa zany nge, hevitry Ramatoa Bakoly. Mety ka, alefaso daholo ny hevitra ka. Le izy manko ange zany misy karazana firenena ohatran'izao ohatra hoe rehefa takan'ireny zao ny vokatra de avela atao le match farany aloha de mieritreritra ny hoe ny anoloana ny coach e, anoloana ny entraineur e, tsy antsika koa zany. Ny anahy moa zany ny tenin'ny bandy akama omaly koa zany de ombako manana hozy izy maman zay. Ombako manana ny tenin'ny bandy akama hoe fotoana izao a, andinihana amin'izay hoe anamboarana ny zavatra rehetra izay mifandray amin'le tenin'ny Faneva iny. Sady le izy ange zao e, sao manantena isika gasy fa Tsisy fety foana mazio e. isan'andro. Tsisy mazio mazio. Tsy isan'andro ny fetin'ny ankizy moa. Tsy hoe eritreritra isika fa zao ny olana ary ny ataoko publication tato e, malaky tsy naman'izay resy matetika tsika. Tena manakiana ok, manao fanamarihana ok efa voalaza daholo zany. Raha ny fanakianana aloha zany de misy ny fanakianana individuel nataontsika teto tamin'ny nen'i Melvin, tamin'ny nen'i Carolus, tamin'ny nen'ny tsy de fifankahazoana loatra teo ampovoany zany amin'ny resaka automatisme. Atao hoe fanakianana moa zany satria mpijery baolina tsika. Misy koa ny resaka fanitsiana izay tokony atao a. Tsy tsika ny andeha hiteny an'i Nicolas Dupuis sady mitazona ny lohany hoe eh Nicolas mitsoka mozika fa ny Ekova manao vikavika. Ireo zany no tena grave amin'ny. Tsy voatery mamono vao mandresy. Ty le namana mpanazatra any ampita Dia izao izany ny zavatra tena lazainy ato izao hoe rehefa eo ambony terrain hozy izy na attaquant na milieu tsy hanavahana joueur de foot fa ny tsy misy hanavahana izany na hoe joueur de foot sy ny bon joueur. Ny fahaizany mandanjalanja ny fahaizany no tsy itovizany. Izany hoe ianao izany hozy izy raha manomana zavatra hohanina dia hohaninao ilay izy fa mieritreritra koa hoe hizara ho an'ny olona aho. Izany hoe azonao atao tsara hozy izy sy ny tokony hataonao dia mitazona baolina fa rehefa hitanao fa indroa intelo tsy mety ilay izy dia aleo ovay amin'izay aloha ny fomba filalaovanao fa betsaka ny zavatra tsy ampy dia ny tena zavatra lehibe indrindra amintsika dia ny préparation mentale ny tena tsy ampy be dia be amintsika. Izay anie hoa ny ilaiko fa mila psychologue ange hoa ny zavatra rehetra eto e! Aza ambaniana hoa ny psychologue. Fa tonga dia nokapainy ny sarom-bilany vao hoe le resy ny bareko ahinanao ny sarom-bilany Ah fa na dia na izany ara ny fane ny ny hevitra lazaina eto sy ny azo atao hoe fanakianana hanatsarana zavatra fa tsika dia Barea foana hatramin'ny farany. Be dia be aloha be dia be aloha ny vehivavy tsy nitoko tamin'ny troisième mi-temps omaly e. Tonga dia mamy daholo. Tadidiko ny lalana Bienvenue surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Mafy ny tontolo iny. Mianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril. Lasan-dRajao ny amboara. Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Eh! Ao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanampinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony, manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Bet Planet. Ever, ever, ever ready. Tapaka indray ny jiro. Apreto aloha le lampe de poche. Zay. Ary toa zara raha mirehitra ilay izy. Tsy maninona izany fa aleo aloha alefako ny radio fa mangina loatra. Oadray! Nefa vao tamin'ny maraina daholo no nividianako pile vaovao ireo. Amin'ny manaraka, ny pile Eveready ihany vidiana fa sady maharitra no matanjaka. Ao ny 3 ampères ilay kely indrindra, ny 2 ampères lehibe kokoa ary ny LR20 ny ngeza indrindra. Eveready, ilay pile maharitra noho ny rehetra. Oh! Encore? Panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures. Soyez autonome. Batimax. La qualité au meilleur prix. Miarahaba anao! Fantatrao ve fa miaraka amin'ny Saham Assurance, 2000 ariary isan'andro fotsiny ny fampandriana lohanao amin'ny hopitaly? Eny hoa, 2000 isan'andro! Saham Assurance Santé, miantoka ny saram-pizahana, ny fanafody, ny solomaso, ny fitsaboana nify, hatramin'ny fandefasana anao hitsabo tena any ivelany aza. Ary matihanina ara-pahasalamana 300 eran'ny Nosy no hikarakara anao ao an! Ny fahasalamana no voalohan-karena, tsinjovy ny ankohonanao. Aza mangataka andro, Saham Assurance Santé, tsara antoka isika rehetra. Vary izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza-manao. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao ny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy, 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Tafs dia miaraka aminao. Je crois que ce sont les photos d'anniversaire de maman qui tombent sur mon MP. Oh zut, il n'y a rien. Je crois que c'est le bon. Mais non. Papa, t'es tout le temps accroché à ton téléphone, toi. Toujours plus de choix pour rester en content avec ma communauté sur les réseaux sociaux. Akama Plus, c'est 700 mégas de Facebook, Messenger avec 70 SMS et 90 minutes d'appel vers tes numéros famille en plus. Pour 1000 ariary valable à 7 jours. Appelle vite le 222 étoile 7. Orange. Appel 033 65 00 966, 032 32 05 266, 034 30 87 966. RDJ. Eo tsika io, eo tsika io le izy aloha tsy hoe fanaratsiana an'izy na fanilihana an'izy fa fijerena amin'ny fotsy miangatra fotsiny, mijery tsotra. Resy aloha dia mafy midona amin'ny rindrina. Fa tsika Barea foana e! Ny coach manana ny zavatra eritreretiny sy. Barea ohatran'ny fitiavana Barcelone io e. Ah, tsy resy ny ohatran'ny ekipan'i Brésil io e, resin'i Allemagne 7-1, anareo Anosy. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Salama. Le amiko no tiako resahana ry Barea. Itsika ve mbola any an-tranony? Azonao goty le izy, lafo daholo le zavatra noteneninao teo. Fa tsika rangahy mila manamboatra arbitre tsika amin'ny baolina Niger. Mila manamboatra arbitre mihitsy tsika. Zay no tena mety fa tsy rehefa tsy hanao fédération dia tokony tsika tia baolina no manao kôty kôta e. Oy! Zay zay angamba no hitako mety Zao no mety a. Hoe manao gris-gris. Raha vao misy baolina à gauche ohatran'iny a, tonga dia mivoaka izay goal eo a, dia atao iny geste iny, le même geste. Ah, ny kôty kôta ao ary tonga dia atao mihitsy, tonga dia karakaraina vinananina mihitsy ny arbitre ve vao tonga mihitsy izy dia atao izay tiany fa raha tonga Tamatave aloha. Amena vehivavy anankiroa avy any akaiky Tsy azo atao ny kolikoly. Ah, tsika ange vao mazala manao kolikoly e. Eny akaikin'iny kianjan'ny Tamatave iny, betsaka izy ambody hazo ireny angalana telo dia omena an-dry lerony. Ah, atao izay. Mahazo penalty iray tsika ange dia mahazo baolina iray dia efa tonga tsika dia lasa e. Manao CAN tsika. Eny ankarerahana aloha izy Godard a. Misaotra betsaka e. Misaotra betsaka, misaotra betsaka. Zany aloha hoe any Misaotra e. angamba aloha izany fa sarotra le tsy ohatran'ny tsy mahay an'izany. Amin'ny lafiny ohatran'izany tsy ohatran'ny tsy mahay fa Tsika manana vintana kokoa amin'ny match. Miarahaba tompoko. Masaka ve le pain perdu teo Larissa? Salama e. Salama. Salama tompoko. Hitanareo, misy zavatra tiako ho tenenina kely. Marina daholo ny commentaire rehetra rehetra teo fa manao an- resaka misy psychologie e, misy resaka entraîneur e, misy joueur tsy ny marina dia ny marina dia mikorontana be le gasy e. Asiana hoe produits locaux sy ny hoe importé, tsy any angamba le olana hoe vary gasy sy ny hoe avy any an-dafy. Tsy izay le izy fa ny fahitako anazy dia izao, considereo ho entrainement le natao tany iny. Izany hoe tsy ampidirina resaka hoe zavatra hafa manimba mpisaina zany. Fa mba eritreretina hoe entrainement ny tany an, fa ny objectif final tsika anie zao dia ao amin'ny amin'ny Niger e. Dikan'izay raha regroupement na baolina tsy nilamina na toe-tsaina manana herinandro tsika zany anaovana an'izay rehetra rehetra tsy feno izay na psychologie dia eo zany an, atao hoe entrainement iny dia eo tsika mijery an'izay zavatra rehetra rehetra dia irariana lefa Barea fa mandresy. Aa, Izay angamba no ataoko, izay angamba no entiko, misaotra anareo. Misaotra anao. Eny e, io moa na inona moa zany no tenenina na inona préparation foana io. Ny préparation rehetra rehetra no mitondra an'io an. Dia izay fa tsika tsy maintsy maharesy e. Tsy maintsy maharesy mihitsy ny ko. Resaka entraînement moa zany tena nitarika resaka teo. Foana le izy hoa eo e. Azontsika atao ny mitsikera, azontsika atao ny mba manoro hevitra, azontsika atao ny maka lagy fa Barea. Salama daholo ny gars. Arahaba e. Eh, mba hiteny kely angamba momba ny appareil-tsika. Io le tsisy io a. Tokony mba hakantika lesona le Brésil zao hoe resy firy sy zany ny olona mivadika. Tsy mivadika hivadika tsy hivadika frantsay mihitsy na hivadika allemand na hivadika brésilienne fa io aloha le tiky de mahaiza manohana. Fa aza de hoe izy koa ohatran'ny misy olona sasantsasany mampiditra resaka politika amin'le izy de lasa ohatran'ny vao mainka le izy ohatran'ny mahakamo. De faharoa manarak'izay le mpilalao le mpitantara baolina atsika le ohatran'ny miteny maty maty ny baolina hay tsy maty tampoka angamba. Ohatran'ny tena ohatran'ny manapaka aina mihitsy le. Ianao efa manantena hoe ho faty maty le izy. Ianao manantena le ianao manantena hoe maty le baolina kay tsy maty tampoka tonga de kivy fa tena moralement zany tena nakavy be fa mba ataontsika somary professionnel kokoa le fitantarana baolina e. Zay le Anatin'ny daholo Mangataka an'i Erika be rangahy Erika be. Mba Erika be ohatra mba mahafantapantatra an'ireny sakafo mety hoe mampodipody aina ireny fa zany no ilaintsika hidirana aty e. Sûr e. Teny Morondava ianao dia mahita bocal be dia be misy voankazo. Voankazo ny atao be dia be e, sy legioma e. Na pain perdu. Ah, le izy ny hanatsarana zavatra hoa no no atao. Tsy hifanenjehana an'iza n'iza ary aza manenjika an'iza n'iza izany fa rehefa manao baolina hoe indraindray nge ianao eo amin'le herinao dia indraindray ianao tsy eo amin'ny herinao e. Zay le zay ny miarahaba tompoko. Miarahaba. Miarahaba ny teny rehetra ihany koa isika izany miaraka Barea foana na misy aza ny faharesena fa tsy hoe sakaizan'ny mpandresy. Faharesena 0 tsika tany Niger 6-1. Fa be dia mba voa indray aloha tsika iny e, misy ny lesona azo tsoahana satria tsika aloha tsy nitovy taminy an, tsika tsy ampy fanomanana, nanantena isika hoe forme le tany misy azy, nisy somary tsy naharesy lahatra aloha hitako an, anay aloha ny hitako zo tsara aloha tsy dia naharesy lahatra loatra, loatra hoa, ohatran'ny tsy dia nasiaka nefa axe zany mila mafy zany, fanampin'izay nisy ny ohatran'ny hoe te hamono boky nefa tokony pasiana dia vita e, tacle dia vita, fa na izany ary tsika Barea foana ary alefa foana Barea na inona vokatra eo na inona vokatra eo, irariana aloha mba handrisihan'i Niger any Côte d'Ivoire na Sahara farafahatain-alikany dia mba tsy dia misy be le baolina amin'ny talata ho avy izao, isika aloha ny antenaina mba handresy, za koa mahita raha tamin'ny taona lasa tsika efa qualifié tsika qualifié tamin'ny 2019 2018 tamin'ny 2018 dia ohatran'ny nanao kinangananga dia match dia resy taty amin'ny tanintsika tsika resin'ny Soudan satria fantafantatra mety izany hoe zany miseho aty fa resy iny dia mbola surprise be dia masaka amin'ny talata dia tafakatra dia manentana mampiasa mba hiakatra. Ity misy fanazavana ataon'ny mpitsabo anankiray. Ny altitude hoy izy mitondra zavatra be dia be fa raha ohatra hoy izy aty ambany ianao dia 100% ny saturation. Miarahaba tompoko. Eny tompoko, eny miarahaba tompoko. Ah, fa izy io moa zany ka tsy le baolina foana aloha izay antsoina eto aloha. Zay mihitsy. Ah, izy aloha ny tena marina zany ry Irena soa kenda ahitako e. Resaka préparation aloha no hitantsika amin'ireny satria échauffement ry zalahy dia efa mivoaka ny lela. Moa le izy koa tsika koa tsy zatra le terrain. Fa ny tena marina fa ny tena marina zany dia zao e. Io zany firifiry moa le baolina ny Côte d'Ivoire sy Niger misy mahafantatra? Mbola tsy natao. Mbola tsy natao. Rahampitso amin'ny fito. Eny enga anie fotsiny ka tsisy baolina lalasin'ory dia mandresy an'i Niger isika ny barika dimy dia mety tsaratsara espoir ihany e. Fa na izany na tsy izany zany an, préparation ny mondial iny an, tafavoaka mondial tsika Barea foana io. Ok rangaha. Zay, ya. Ampiako amin'izay le fanazavana teo, raha vao miakatra eo amin'ny 1000 mètres hono ianao dia midina 88 ny saturation, dikan'izany an, zay ny anton'le nisotroana rano iny, sady mafana no midina ny saturation dia tsy sarotra be hono ny oxygénation, zany fanazavana ataon'le mpitsabo ato a. Dia zay hozy izy ny anisan'ny nahatonga ny gasy a sepotra. Dia fanamarihana hoy izy fa tsy mbola resy teo amin'io kianja io mihitsy ny Ethiopie n'iza n'iza nanao taminy. Ato misy miteny hoe tokony tsy nampanaoviny Caroline. Raha Allô. jerena Miarahaba raha soratana aloha. Caroline. Miarahaba daholo e. Miarahaba tompoko. Caroline et ses amis. Enfin, ah, miarahaba. Ny ahy ny hitako. Ah ouais. Ny anahy indray ny zavatra hitako omaly iny zany e, tena tsy nahazaka hafanana tsika. Tonga dia nalaky nitsangana ny olona-tsika dia nikorontana daholo. Ahoana moa ny ampahan-jalahy mi-dribble ao anaty surface mbola mi-temporiser banga be tao ampahananina tao. Reraka tsy. Aha. Dia le ray koa iza koa le mba pe gasy le droite-tsika le tsisy manampy mihitsy izy tena. Ramalingoam. Na i Iapemba. tsy haiko ny anarany. Eh, Iapemba. Dia le izy koa mbola vao nanomboka ange le izy e. Iapemba Efa le mazoto. niresaka tamin'ny faneva tsika dia efa nisy narary fo sahady nefa mbola tsy fantatra hoe handresy aloha dia efa nisotro ranona papay. Tena nampalahelo. Izay natao amin'ny tandrifin'ny fahendrena efa natao. Ah. Ny safidy a, tsy matematika le baolina. Tena ka zay le ataoko hoe Dia misy ino fahadisoana safidy a, an'ny coach zany. Fa le fiaraha-miasa koa zany, fiarahana koa zany tena tokony Tsy ampy ka, tsy ampy be dia be. Tsy tena tsy ampy. Ny fiarahana teo ambony latabatra no tena hitako be dia be ry zareo fa tamin'ny télé ireo no hitako tamin'ny terrain zany no ohatra tsy dia. Ok, mazotoa daholo nareo. Mazotoa ary. Misaotra anao. Larissa. Mankasitraka tompoko. Tena mbola tsy resy tokoa andry leroa fa naresy an'i Côte d'Ivoire 2-1 izy dia narefa naresy an'i Niger 4-1 teo amin'io kianja io. Za tamin'ny Paulin, Paulin hono le mba gasy. Tsitatsita Paulin. Allô. Miarahaba Allô. tompoko. Ah, mirary soa Ragoty a. Ah. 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 Atsika mianakavy Na dia rava rencontre efatra ny azo ny rava. Ah, reny a, tsisy problème. Mankahery antsika mianakavy amin'ireny a. Satria Eny tompoko. Eo amin'ny fiarahana tsy ampy aloha voalohany indrindra. Tsisy mazinga izany ny baolina hoe tonga androany dia tonga dia manao baolina rahampitso dia maharesy. Fa fiarahana dia eo amin'ny coach mila mijery akaiky satria misy erreur ihany ireny. Satria nahoana nanaovako hoe misy erreur ireny? Erreur Eo Majunga. amin'ny le bandy misy tokony mba eo. Le local tokony misy ampidirina fa tsy étranger daholo no ampiasaina amin'ireny. Dia manino? Ny oxygène hoy nareo. Tsy ampy oxygène. Tsika ary mivarotra oxygène dia mba le bandy ampy oxygène zany mba akarina e. Aha. Dia ny amin'ny baolina manaraka mbola baraingo be zany eo tsika hoe ho tafakatra sa hanao sa tsy hanao intsony a. Fa dia ankinina amin'ny any ambony dia mirary soa rangahy. Mirary soa koa e. Mankasitraka feno. Ah. Ty zao karazana hoe zava-misy resahana kitsirano e. Tsika possible tsy hanao kanina. Zavatra le rehefa mieritreritra an'izany manko tsy midika hoe aza kivy mialoha, tsy resaka kivy mihitsy ny ahy fa lucidité ny ahy. Yes, we can. À long terme tokony Oh. mitsinjo kanina manaraka ihany foana tsika. Allô, Ino a? salama aby. Resaka mahalana. Salama mama. Ya, mankasitraka ny Barea foana izay e. Zay mihitsy. Misy hiran'i Ravelo Jean Baptiste izay a, Hoe manao hoe n'inon'inona setrin'ny tany ny miondrika re no fadio fa any indray andro any mbola hifaly. Dia ny hiran'ny Tsiakoraka anankiray koa mitondra ny lohateny hoe namana. Misaotra tompoko. Dia mitondra am-bavaka ny Barea foana isika e. Misaotra tompoko. Dia mbola averiko entoana fa mety ny fanazavan'i Ramatoa Eliane Bezaza momba ny fitsinjaram-pahefana dia soan'i Madagasikara sy ny vahoaka ao aminy no tanjona. Vehivavy mendrika daholo tsika vehivavy Malagasy rehetra manerana an'i Madagasikara sy ny avy any ivelany. Misaotra tompoko. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy, Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra, koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e! Misaotra tompoko. Misaotra mama! Misaotra e! Misaotra mama, misaotra. Mahafinaritra mihitsy aloha fahakelezan'i mama iny, indrindra fa rehefa tojo tsy fahasalamana iny ianao tena hoe ilaina mihitsy angaha ilay Ah, rehefa tojo firariantsoan'ny lefatra zéro ohatr'izao no tena. Yaourt zéro e. Tojo anao aho. Ah, ahoana? Ka dia mihirana. 2-0. Allô, Salama. Salama aby. Zokin-dRazosy ty, salama aby. Ah, ary mitovy amin'ny Zosy mihitsy. Rahery. Mitovy ve? Hery ty. Mitantara baolina Fa resaka baolina ihany io. Ny zavatra hoe hitako hoe adinontsika koa ny fahatongavan'ireo joueurs ireo sy ny fikorotanan-tsaina tamin'ny nahazo an-dry zalahy tamin'ilay hoe alefa tsy ho alefa tany France io izany. Dia isan'ny manimba moral ny bandy kely koa ireny zavatra nitranga ireny. Ny rehetra moa izany efa samy mahita daholo amin'ilay hoe altitude, ny fihavizanana amin'ny voyage, ny tsy fiarahana, ny tsy nisy ensemble mihitsy izany e. Fa izay ny zavatra adinontsika koa angamba no tokony ho jerena mihitsy izany hoe FIFA mihitsy no hifampiresaka amin'ny CAF angamba amin'ny zavatra ohatran'izany fa tena manimba moral, manimba saina izany ny zavatra ohatran'izany. Zay fa misaotra betsaka zalahy de courage daholo e. Courage daholo mihitsy tsika e. Tena courage ka. Zay ihany ry Rakotomalala. Somary mangatsiaka fotsiny dia mampievina kay le clim le izy. Salut a. Courage daholo mihitsy tsika rehetra e ka. Tsika rehetra ny courage fa tsy hoe i Anna ihany no mila courage. Ianao maka eto aty. Mila courage daholo ny tsirairay avy, n'inona n'inona atao na baolina io na Za tompoko hira tena io. faly fa 4-0 omaly. Ny antony, tsisy magie magie le izy fa mila asa be dia be. Sady miarahaba antsika. Sady Salama. Salama. Allô, salama. Salama aby. Miresaka an'ilay baolina omaly ihany nareo e. Ireny izany ny toton-tanan'ny Etiopianina ireny. Sady madio tsara no tsisy vato. Dia jereo tsara ange ny antsika e. Avy any ampita sady nandeha machine no nandeha usine. Fa tsika tokony hanao toton-tanana koa zany eto an-tanàna. Teo Giota nilaza fa hoe mpanao tranony ireny no maharesy ny équipe professionnelle tsika. Dia maninona moa tsika no tsy mba manao ohatr'izay koa eto an-tanàna mba mikarakara ireo boay kely eto an-tanàna mba omena lanja ny championnat eto Madagasikara. Ampiakarina ny niveau, manao centre de formation, manao mampianatra ny inona moa izany? Entraîneur. Fa isika raha mbola hiandry an'ireo vatotra be avy any andafy ireo, tsy tafakatra izany intsony isika. Moins d'âge 3 ans e. Ny an'olona 24 ans. Tsy hitovy ny vovoka aina ny firy mètre d'altitude firy mètre d'altitude. Fa izao anatra ireny an, misy baolina malalaka, misy champion du monde mbola mandeha ny any. Mbola tsy tara raha manofa. Misaotra tompoko, mandra-pihaona e. Misaotra e. Misy manao fanamarihana moa io Dupuis koa ohatran'ny mifaninana be an'i Goty amin'ilay pub. Ah, ka za tsy aza ampidirina amin'izany aho. Aza ampidirina amin'izany aho fa tsy. Marina Ny hafa interdit-ny aho. Betsaka aloha ny hira momba ny Ethiopie ity e. Ah. Veloma hozy izy le pasitera iny nanombohana anazy. Koa. Efa hitany zany. Allô. Ay, salama. Ah. Veloma daholo nareo. Ah. Zay hozy izy le pasitera iny nanombohana azy, zay ny tsodrano amle antsika fa le manahoana ange ohatra ny fanontaniana commissaire zany e. Ay. Ah. Tsodrano le veloma. Zao zany no tenenana izy, ohatra ny marary daholo ny olona. Be da be ny marary. Le chiffre avoaka isan'andro mahakasika an'ity aretina ity ohatry ny manomboka mampanahy hoe zava-marina tokoa ve sa tsy satria mba misy le méthodologie fanisana zany mampiahiahy be e. Mba misy tena olona nanatona ve ny docteur libre moa filazantsika anazy le miasa en privé reny mba naka ny chiffre tany fa raha ny filaharana any aloha ny any amin'ny province dia betsaka lavitra noho ny any amin'ny village voara. Be ny marary, be no tsy en forme eto amin'ny tanàna. Vita iny ny match aloha ny dia somary concentré kely tany tsika fa tena ohatry ny mamay izy ity satria betsa be be da be izay fandevenana sy olona maty izay e. Dia ohatry ny eto vao mahatsiaro an'ilay tena tenin'i maman Edwige tokoa hoe mirary fahasalamana ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Dia ho an'ireo olona tena nandao havana sy ny sisa mahereza ry zareo fa mbola lava ny combat. Tena mbola ho sarotsarotra ny hiaritra ny fandevenana sy ny sisa eto dia mifankahery eto tsika Malagasy e, sady misotro jus papay moa no resy no mievoka ihany koa mbola izay miady amin'ny hevoka sy ny karazam-panafody izay mbola te ho velona. Ok ry zalahy, ok lesy ray andry a! Ok, Ok, Godard. Ok. Mampangingina be reo zany. Hiran'i Nono koa mbola misy Ethiopie hono e. Ethiopie! Eny Ethiopie! Lalao omaly. Efa lavitra loatra. Allô. Eh, salama e. Ie, miarahaba antsika rehetra e. Ny ahy zany ny ny mba teniko an amin'ilay resaka baolina teo ny antsika hoe gasy zany no tena marina faly anakihana foana. Maharesy tsika an. Ireo tena mahay ireo raha vao hita amin'izay ireo fa resy tsika ve dia hoe tsara soloina e, tsara enrôle hoe dia aleo ireo hiasa. Tsy mahay ninininina e. Zay ny anahy zany. Ie, zany tsy mahay ninininina ireo fa resy nefa avy eo rehefa maresy tena maresy tena mahay be ihany na tena aleo aloha ireo dia aleo ireo hiasa aloha. Il est beau gosse plutôt là dans le tsoraka. Mirary soa antsika e! Mirary soa antsika e! Ia. Sady ny fiainana tsy baolina fotsiny. Misy koa mieritreritra zany fa izahay ity dia maty amin'ny baolina mihitsy. Aa, za mipelika. Sady za mihira besa. Ay. Rehefa avy eo, za mahay manao compère. Allô Ritra. Eh, teo ampitan-drano eto. Allô. Allô tenenina. Allô maheno be. Maheno Fa tafiditra. Ie, efa tafiditra ianao dia afaka miteny. Allô. Efa mifofofofo Miarahaba antsika rehetra rangaha. Miarahaba tompoko. Ie. Ah, le baolina omaly rangaha ohatran'ny hoe mamafy voangivy nefa ohatran'ny mitady hioty voaloboka izany tsika no tena fahavoazana. Ha, ny Tsy ampy angi- ny ny angivy fifan- aza ampidirina ao amin'izany. Tsy ampy ny fifanazara, tsy ampy ny fanazaran-tena sy ny regroupement sy ny rehetra, tsy ampy tsika ohatran'ny manantena miracle izany. Dia hoe raha ohatra izy izao raisiko tsotsotra e, ohatrohatr'izao izany ny fomba atao hoe aleo ny any Amerika, aleo ny any Eropa, aleo ny any Azia, ny ekipa malagasy rehetra rehetra ireo any expatrié hanao baolina tsika rahoviana? En 24 aiza? Any Ethiopie. Dia aiza lisany miala? Tonga dia miala aty Madagasikara zay amin'ny le 20 dia any zany mihaona e. Dia any nanao baolina. Inona ny vokatra ho hita amin'izany? How are you Fa tokony tokony misy tsara ny fampihaonana sy ny regroupement tokony atao. Eo an'le mpanazatra. Marina mihitsy le teny teo, ohatran'ny misy fepetra tokony ho raisina, misy andraikitra tokony ho raisina fa misy zavatra tsy mety rehefa nanaovana teo. Ny ekipantsika sasany ange vao tany amin'ny faharoapolo minitra mahery kely tany dia efa nitandohalika ny sasany, jerevo tsara ny sary, nitana valahana, nitana inona. Sasany Fa ohatran'ny mbola ohatran'ny mbola nijerena fotsiny teo ihany, marina le hoe tsy ampy fanazaran-tena raha tokony ho tafatsangana le Melvin, tsy tafatsangana intsony, tsy fantatra intsony le zavatra ataony any ivelany any. Tiako tenenina dia izao, Le mpanazatra io eto amintsika foana, mandavan'ny taona, io ve zany tsy mihena vola foana e? Nefa le fanazaran-tena tsy misy, maninona ny bandy kely eto an-tanàna raha vondrona farafaharatsiny mba enim-bolana mialoha. De tonga de ireo no azomina. Fa ny antsika ohatran'ny hoe le ekipa any ivelany ireny ekipa de ny bandy kely aty an-tanàna mpanampy. Fa maninona raha ny bandy kely aty an-tanàna ny ekipa fa ny ekipa any ivelany antsoina ho mpanampy azy fotsiny. De le rangahy io asiana miasa foana, miasa foana, ny Barea tokony azomina satria hoe ekipan'ny firenena ange io e. Nefa izy ohatry miseho télé foana isan'andro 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 le dépuis ity. Za moa saika hiteny hoe matoa ny eto no tsy manao, mbola tsy ampanaovina tsara, mbola mila traikefa ilaina, mbola be dia be ny zavatra tokony hianarana, bref. Tsy niteny ah. Bref, jeu de mots koa. Ah, jeu de mots be. Salama, salama nareo e. Salama ô. Ah, Ragody ah. Azafady, mba avereno rangahy le le ino izy teo le le analyse kelinao teo hoe mety handresy tsika amin'izao raha tia ny kajy raha tia ny kajy ah. Fa mba tsy naheno kely aho fa mba te hanao étude kely koa amin'le bête e. Sao ahoana? Ah, dia Mankasitraka e. le tafakatra tsika ny ataontsika mazava kokoa. Eh, eto maninona fa mety izany. Tafakatra tsika. Eh, dia faharoa an'izay ah, tena efa matavy le Melvin fa soloiloy soupsouple kokoa aloha fa tena reraka le ry e. Mankasitraka e. Melvin moa zany verbe to melve. To melve, melve. When I Melvin. To melve, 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 gardien. Io tsoraka. Melvin Ah, le resaka Potch. hoe raha ohatra te ho tafakatra zany tsika dia manantena aloha ny momba ny vokatra any Côte d'Ivoire sy Niger rahampitso. Androany. Rahampitso. Zoma nga moa le izy? Tsy androany? Zoma le izy. Rahampitso ka le izy le Rahampitso zoma. vendredi zoli. Ay, vendredi zoli zany. Ah, manao Niger sy Côte d'Ivoire zany ah, any Niger no atao le izy. Ny mine aloha zany de miady Niger fa tsy hoe kanakana be. Tsika nandresy an'i Niger enina tany aminy. De Côte d'Ivoire zany ho hita eo zay ataony eo ohatry ny ahoana. Mandresy an'i Niger Côte d'Ivoire mety kokoa ho antsika. Hmm? Nefa ny resin'i Niger ny Côte d'Ivoire vao may mety kokoa antsika. De le compte le point zany rehefa avy eo a mba hoe. Any Tamatave tsika hoe rehefa mandresy de tafakatra, zay ny tsara noho n'le hoe na mandresy 10-0 azy tsika any ka manao match nul Ethiopie sy Côte d'Ivoire ao amin'ny kianja Alassane Ouattara zay mitovy amin'le Mahamasina sady samy sinoa nanamboatra azy de raraka. Isika de tsy maintsy mieritreritra ary za hieritreritra amin'ny talata hoe mety tsy hanao CAN tsika. Ny antony? Ay, le mec mahafantatra ny antony. Nga tsisy ihany namana? Hein? Tsisy. Sao dia misy S kely any? S ve no tadiavin'lah e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e! Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Mandrosoa lesy Honora a! Universal Import ihany ne no novanarina ho Batimax eto Tsaralalàna e! Gaga aho fa tena ohatra moderna be mihitsy ato a! Ny magasin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miova ka! Ndao ara fa mila manampy fitaovana mihitsy aho zao satria nahafapo ahy ilay milina fitotom-bary novidiako tato. Ho antsika tantsaha, tongava mitsidika ny Batimax ao Tsaralalàna fa ho hitanao ao daholo ny fitaovana matihanina momba ny fambolena toy ny décortiqueuse, motoculteur, scie à chaîne, groupe électrogène, motopompe. Batimax, Ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Miarahaba anao! Fantatrao ve fa miaraka amin'ny Saham Assurance, 2000 ariary isan'andro fotsiny ny hofam-pandriana alohanao amin'ny hopitaly? Eny hoa, 2000 isan'andro! Saham Assurance Santé, miantoka ny saram-pizahana, ny fanafody, ny solomaso, ny fitsaboana nify, hatramin'ny fandefasana anao hitsabo tena any ivelany aza. Ary matihanina ara-pahasalamana 300 eran'ny Nosy no hikarakara anao ao an! Ny fahasalamana no voalohan-karena, tsinjovy ny ankohonanao. Aza mangataka andro, Saham Assurance Santé, tsara antoka isika rehetra. Nos héroïnes nous montrent le chemin vers nos souhaits les plus chers. Nos modèles nous inspirent pour aller au-delà de nos rêves. Et nos mentors nous aident à découvrir et à exploiter notre réel potentiel. Si vous pouviez discuter avec une héroïne, une femme d'affaires africaine, qui choisiriez-vous et que lui diriez-vous Dites-le nous, dites-le nous. Pour plus d'informations, visitez www.womenconnect.org. Fifampitokisana ihany, fifampitokisana hatrany ny antsika e! Ataovy am-pitoniana tanteraka ireo fanamboarana ara-teknika ataonao rehetra miaraka amin'ireo fitaovana feno sy manaraka ny fenitra eoropeanina izay hitanao eny amin'ny Ingelec irery ihany. Appareillage électrique, boîte sy coffret, jiro sy hublot ary ireo karazana câble électrique rehetra. Ny 25 sy 26 marsa ho avy izao ary ny fotoanantsika eto Antananarivo eny amin'ireo mpanjara Ingelec voasafidy. Maro ny loka hozaraina koa tongava daholo e! À Madagascar, l'électricité se dit Ingelec. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra tafy dia miaraka aminao. Vous voulez faire la fête? On vous a préparé une recette spéciale. Une poignée de divertissement, un bouquet de sport, une pincée de musique pour vivre intensément les fêtes et le tout accessible depuis votre canapé. Avec Canal+, pour tout abonnement ou réabonnement, participez directement à la méga tombola avec des scooters, des frigos, des écrans plats et plein d'autres lots à gagner. Si vous n'êtes pas encore abonné, le décodeur avec un mois d'abonnement sur le bouquet Évasion est à 60 000 ariary jusqu'au 31 mars. Abonnez-vous ou réabonnez-vous vite dans les points de vente Canal+. Les bouquets Canal+. Vokatra KFC vaovao be tonga soa strips. Nofon'akoho nikarakarana miaraka amin'ny hanitra isan-karazany izay mampiavaka azy. Tsy adino ilay saosy tantely moutarde. Ka any amin'ny KFC Akourdix Tana Waterfront, misokatra ny alatsinainy ka hatramin'ny alahady amin'ny 10 ora maraina hatramin'ny 9 ora alina. Finger licking good, KFC. Dada ve manana an'ilay sary rehetra tamin'ny anniversaire an'i Neny ireny? Ie, jereo amin'ny Facebook ao e! Misy vidéo koa ary ao. Le sary ihany tiako jerena ka. Jereo amin'ny Instagram indray ary. Nga tsy afaka imprimena fotsiny? Toa za indray no maharaka noho ianao anaka. Hafa ihany manana safidy maromaro ifandraisana amin'ny namako amin'ny tambajotra serasera. Akama Up! Misy 1 giga anaovana Facebook, Messenger na Instagram. Sady mbola misy antso 30 minitra mankany amin'ny numéro famille. Amin'ny sarany 500 ariary monja, manan-kery 3 andro. Antsoy ny 222 étoile 33 na 222 étoile 3. Orange. After Work miaraka amin'ny Ejema ao amin'ny Karibo Hotel 26 Analakely ny zoma 26 martsa amin'ny 7h30. Misy ny showcase, apéro, barbecue, snacks. Misy ihany koa ny cocktail, paf 15 000 ariary. Contact 020 22 629 31 na ny 033 15 629 32. Ny H3R Event sy Nour Tower manolotra ho anao Grand Cabaret Nostalgie miaraka amin'ny Lola ao amin'ny Nour Tower Ambohitrarahaba ny zoma 26 marsa izao amin'ny 8 ora alina. Fanazavana fanampiny 033 12 566 40 na 034 05 566 40. Centre commercial Santilo Anosizato vous donne l'heure. RDJ amin'ny 9 maraina. Ody ô, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakoto Mamonjy. Raha naninona no nidiran'ny rivotra? Efa ao anatin'ny fandaharana rivotra hatrany isika amin'izao fotoana izao, araka ny fantatsika moa izany dia ity ilay tapany farany amin'ity fandaharana ity ka dia tonga dia aroso avy hatrany ve ny agenda ve aloha sa resaka baolina ve aloha sa inona no anombohana azy? Ah, mety daholo izany fa ny tena tsaratsara amiko alefa aloha ny agenda. Tabataba be maly. Ha? Tabataba be maly. Tsy nitabataba aho. Ohatran'ny kasoka izany. Fa natory dia mijery baolina dia somary kivikivy kely fa tsy maninona. Ny fankafizana baolina atao tsy nikika mihitsy aho. Eny eo ah. Mara tena hoe zany aho. Dia ndehana mihitsy tamin'ny baolina le misy an'le ringaly mpirazakotsatsa le numéro 11 njareo iny. Tonga dia niteny firy le zalahy iny tonga tara. Koa bara mihitsy. Nda, dia misy le numéro 11 iny. Mifangaro fa fidy daholo izy rehetra. Ao, alefa ny azanda aloha zany, azandam-baolina aloha zany a. Azanda baolina rahampitso a, mijery an'i Côte d'Ivoire Niger isika dia amin'ny talata, i Ethiopie Côte d'Ivoire any Côte d'Ivoire ary Niger Barea any Barikadimy Toamasina. Mafy ny eo am-piandrasana aloha ny soratra sy ny fanohanana ataontsika ireo izay te hiteny sy hiresaka, maka lagy, be taim-bava, mankafy ihany, mamihina nefa mitrerona, mety daholo izany rehetra izany. Baolina io. Ny fiainana koa nefa tsy vitan'ny baolina satria mafy dia mafy ary resahana foana ankehitriny. Omena kosa ny lohatenin'ireo sinema izay mipetaka eny amin'ny posara ny afisiny amin'ity androany ity. Tsy tadidiko nandrapa-tandrotandron'ny andro ilay tia. Ny iray dia mitondra ny lohateny hoe Sabaka. Ny sabaka efa voatsindry. Ohatran'ny fanambinana sainky angamba izay. Dia misy hoe doropo moa zay na le tsy hety. Doropo, ka io mivoaka salle mandeha ao amin'ny plaza io. Le film iray zay, zay le afisy mipetaka eny. Mety ho an'izay mahita an'izay zany. Omena antsika kosa ny fandaharana sarimihetsika. Manaraka isika tokony manome cinéma an'izay. Ny Smile Group dia manolotra antsika ny Les Tendres Années amin'ny faha-28 ny volana ity alahady izany ao amin'ny Akany Ambinintsoa Talatamaty. Misy an'i Lily, misy an'i Ony, dia misy an'i dia misy an'i Rolly Rabesata. Raha tsy mety hitako ny ity le affiche. Misy le iray Miora sa i Onja sa i Ny tsy arako loatra. Ataovy ny anareo. Tsy hitako ilay Ny Rolly. Samoela sy Tovojay kosa miaraka amin'ny Momota ary ny fampisehoana ataon'i Samoela amin'ny alahady ao amin'ny CCSK dia Report. Ho antsika rehetra azo tapaka izany dia efa report iny izany aloha. Ny fety ihany koa. Ramborisy izany mety izany. Dia amin'izany tsika izany izao. Amin'ny asabotsy izao etsy amin'ny Jos Pub manomboka amin'ny 8 ora alina, fampiarahabana tratry ny taona ny Goran Antsirabo Sawal miaraka amin'ny tarika Solomendada ary ny tarika Solomendada dia miainga rahampitso izay ho tonga ety izany ny asabotsy dia ery amin'ny Jos Pub izany ho avy ao Baronne, ho avy ihany koa ny tarika Solomendada dia ny Dasman dia misy anankiray tsy fantatra io ny lako tsy haiko mihitsy ilay ringahy ilay dia rana tsiny dia amin'ny RN 44 hein. De ao amin'ny Jos Pub zany de mino aho fa manaja ny fepetra rehetra ny hetsika izay atao amin'ny asabotsy izao ery amin'ny Jos Pub ka aza manahy mihitsy ianareo, fantatsika tsara fa hianaka amin'ny fety izany, milamina tsara, tsisy bagarre, tsisy rombo, dia mifety tsara isika rehetra amin'io fotoana io amin'ny asabotsy izao ka dia anasana antsika rehetra dia tongava. Dia manino? Ah, dia mba tongava ka. Nareo manko tsy mba mandeha manko mivoha anareo dia zay koa anie le problème andrany e. Tsy mba mahita an'le an-tanàna mba hoe ohatran'izao ka zao ka zao ry ngiahy mandeha. Miaraka amina koka sy ny sisa sy ny sisa mandeha daholo. Mitandrina geste barrière ka. Ah. Sarotra be ny izy. Ka izy io koa no tena problème ny faharesentsika omaly le ba le ino moa le aretina vaovao le barion iny mihitsy le tonga an'izy iny tena tratra koa tsika 4-0 be mihitsy. Zay zany ny vaovao mahakasika ny fety amin'ny asabotsy izao etsy amin'ny Jao's Pub. Ny fety sasany moa zany dia be dia be no nahemotra noho ny antony izay fantatsika loatra izay tsy miankina tamin'ny mpanakanto ireo fa noho ny zava-misy sy ny zavatra iainana dia tsy maintsy nahemotra ka ho an'ireo izay efa nahazo tapakila, tehirizo tsara ny tapakila fa iny ahafahanareo miditra amin'ny fampisehoana manaraka izay ho ataon'ireo mpanakanto ireo. Sy ny hoe ny seho ataon-dry zareo zany ao anatin'ilay izy dia azarina foana ny tapakila rehefa ohatran'ireny e. Ah, mety ho fantatritsika ve hono hoe aiza no mety hahazahoana an'ilay karatra momba an'ilay baolina ilay any Barikadimy satria misy mpijery vitsivitsy. Misy milaza ato na ohatrinona ohatrinona manko ato. Angamba eny amin'ny fédération Isoraka angamba aloha no azo anontaniana. Na aloha ny azo antoka satria. Tsy manana contact moa izahay aloha izany fa dia afaka manatona eny amin'ny fédération eny Isoraka nareo manontany hoe qu'est-ce qui se passe, comment ça se passe. Ka eo koa mantsy mbola nisy fanazavana omaly ny hoe ho azo atrehina sa tsy azo atrehina ilay izy, mbola miankina amin'ny aretina ity covid 19 ity ny ahafahan'ny olona miditra ao sy tsy miditra ao. Fa efa nivoaka ny tableau an'ilay 1500 aloha izany ny antsika iny e. Efa nivoaka omaly izany ilay tableau hoe afaka misy mijery 1500 ao Karipadimy. Ay. Le fanazavan'i Anna manko tsy izay mihitsy, mbola miandry. Le jeu va se dérouler à 5 barriques, donc il y aura 1500 personnes pour 5 barriques, donc une personne pour Larissa, ouais, le compte est bon, une barrique pour 75 000. Ohatrohatran'izany tompoko izay rehefa le lendemain de défaite. De eo ihany koa zany aloha ny resaka poa-tsatroka, fanomezam-boninahitra, fitiavana aseho ara-javakanto ho an'i Bessa sy Lola. Bessa sy Lola izay mipetraka any andafy amin'izao fotoana izao fa ny atao hoe RNS, Rencontre Nationale Sportive, dia manomana ny hoe la RNS à l'international, dia misy ny mpanakanto malagasy hanao fampisehoana eto izany izay azo jerentsika mivantana amin'ny internet dia io an'ny hiran'i Bessa io no hiraina hiaraka amin'izany i Solo dia otronin'i Njakatiana dia i Luc, Lily, Goty dia Sona mirahalahy avy no mitendry eo amin'ny mozika, misy an-dry Mihaja eo amin'ny bateria dia misy ny rahalahin'i Mihaja eo amin'ny basy, izy ity anaran'ilay ity Dia ilay tsary mialoha izy io dia misy ny atao mivantana amin'ny fahatelo sy fahaefatry ny volana avril, mandeha ao aminatin'ny compte na ny pejy-ny RNS isika dia mahita an'izany programa izany, efa misy ny fankalazana an'ilay izy ihany ao. Ny fampisehoana amin'ny faha volana mey volana avril miaraka amin'ny Bodo sy Njakatiana dia hatreto aloha dia mbola raikitra ny tapakila moa izany hivoaka tsy ho ela intsony amin'ny volana mey izao an, dia anasana antsika rehetra ao amin'ny CCSK izy io manaja fepetra rehetra ilay hoe duo VIP izany hoe ny zoma 170 Njakatiana dia 30 Bodo an, dia ny alahady kosa 170 indray Bodo dia 130 ny hiran'i Njakatiana no atao amin'ny fotoana io, izany hoe mifameno tsara mihitsy izany izany hetsika izany amin'ny volana mey izao. Mbola. Manontany nareo hoe hisy fety mamanty ve tompoko amin'ity? Ny valiny tsisy. Ah. Tonga dia aza manontany intsony. Le izy efa tsisy Tsisy. sady mbola tsy au courant. Ah. Le tsisy mihitsy ny tsy henoko. Ah, satria tsy inona ange fantatsika le zavatra mitranga amin'izao fotoana izao, le resaka aretina sy ny sisa e. Izany hoe tsy ho raikitra mihitsy izany e. Tsy aza manontany akory hoe oh, lazay zay, raha ve tsy nahita ny alina ve ty any. Tsisy. Tsisy e. Tsy ho raikitra. Sady maty efa sahirana be a. Mbola vitsy koa maman'ny ty a. Da toa ty koa fa maty covid a, toa presque misy ohatran'izany. Ah hein. Resaka fampisehoana mihitsy moa zany ao anatina artificialité zany tsika na ny zavatra somary tsy de mitombina fa de iainana le izy. Manahirana sady mampalahelo antsika be ihany izay lazaina. Ohatran'ny anay moa zany aloha de amikirana mafy mihitsy ireny fanambadiana efa maty amin'ny resaka fanentanana sy ny sisa ireny. Ny seho majinjinka tahaka ny cabaret latsaky ny 200 ny olona mijery zany aloha. Dia cabaret anie zany le Ethiopie Barea omaly. Cabaret anie le izy zany. Satria latsaky ny 200. Latsaky ny 200. Zany mampimembembe dilika. De miaina an'izay tsika ao anatin'ny fifampatsiahivana ara hoa hoe efa tamin'ny herintaona tahaka an'izao sahady, ohatrohatran'izany zany ny firesaka amin'izao. Jerena le alikanay efa intelo niteraka, jerena le kakianay efa indroa namoa, jerena le tena zany rehetra zany ny visavisaina zany amin'izao. Ho antsika rehetra izay nahita ny zanak'i Rio Alker Razanapeta dia afaka tapa-bolana eo afaka mifampiantso tsika raha ohatra ka vonona ianareo. Mihalafo dia lafo ny vaksiny an, nefa normal moa izany, tsy maintsy karakaraina alohan'ny hanomezana azy anareo. Ody sento ny fiantso an'ilay vola angatahana aminareo ho an'izay haka ny Walker Razanapeta, fantatry ny olona izany ho an'izay miheno eto izao. Dia averina kely ilay hypothèse-n'ilay mandresy ilay tadiavin'ilay namana e. Raha ohatra ka rahampitso mandresy an'i Niger ny Côte d'Ivoire dia ny Côte d'Ivoire lasa manana isa 10, Niger mijanona ho isa 3. Dia isika Malagasy manana isa 7 ary Ethiopie manana isa 9. Eo zany le tableau aloha. Ethiopie dia raha Côte d'Ivoire eny ambony dia Ethiopie dia Madagasikara 7 dia Niger 3. Mandeha amin'izay ny baolina amin'ny alatsinainy. Raha mandeha ny baolina amin'ny alatsinainy ka mandresy an'i Ethiopie Côte d'Ivoire, zay amin'ny talata, zay no tsara indrindra. Mandresy an'i Ethiopie Côte d'Ivoire dia i Côte d'Ivoire lasa 13 ny isany, 12, 13 dia i Ethiopie mijanona 9, fa isika mila mandresy an'i Niger any Toamasina. Mandresy fotsiny isika na firifiry na firifiry dia zay. Raha toa kosa isika manao match nul amin'i Niger dia efa mihintsana raha ohatra ka zay mandresy iny roa zay Côte d'Ivoire. Raha ohatra isika moa resy dia efa zay. Ny manao CAN na ny tsy manao CAN ihany fa tsisy match nul ny momba ny CAN zany aorianan'ny talata, na manao na tsy manao. Manohana isika hatramin'ny farany. Mety misy ny fanitsiana atao aorianan'izay raha sanatria isika sy lasa manao CAN fa tsy mety ny compte point. Ny fanamboarana dia fantatritsika fa miaina ao anatina tongo-kazo ny federasiona, ao anatina tongo-kazo ny resaka championnat, ao anatina tongo-kazo ny fomba fitantanana ny baolina kitra eto Madagasikara. Mitsangàna izay milaza fa mandeha normal ny baolina kitra amin'izao fotoana izao eto amintsika. Tsisy idirany hoe baolina maly dia lasa miresaka an'izany fa izany mihitsy ny baolina tsika aloha amin'izao. Ao. Rainibozy irery sisa izao fa Rainibozy efa ela be. Izay Ainga dia satria. Satria mantsy izay ny antony ilay vokatra omaly. Resaka fitantanana no mahatonga an'ireny zavatra ireny fa tsisy miracle. Hita taratra le izy e, hita taratra be any amin'ny filalaosana Arahaba aloha e, tsara Arahaba Rainibozy a. tompoko. Dia eo zany a no antony mahatonga an'ilay hoe ireny vokatra ireny omaly. Zay amiko aloha izy tsy mampaninona ahy. Za tsy miteny hoe tsy hoe tsy malahelo an, fa faly aho satria ny antony mantsy dia izao, alao a hivoaka daholo ireo marina rehetra amin'ny fitantanana io zavatra io mba hahitantsika tokoa hoe inona marina ny zavatra mitranga amin'ity resaka baolina kitra ity, inona ny zavatra iainantsika amin'ity baolina kitra ity mahatonga an'io résultat io ohatran'izao. Ka eo izany ilay hoe tokony eto an-tanàna no manao hoe ny expat tokony any e, ny eto ny ampivondrona e. Tsia tompoko, tsy izay loatra fa any amin'ny fitantanana any am-boalohany mihitsy dia efa misy lesoka ary any no tokony hatomboka ilay fanamboarana ilay baolina kitra. Fa io tsisy miracle, tsisy hoe andehana fotsiny dia tsy maintsy maresy foana. Na ny teto aringina anao ohatra, raha ohatra hoe ny bandy kely avy eto Tanà daholo nanao ka resy 4-0 dia tsy maintsy hiteny io ny ilana expat io, zay daholo ny vavantsika. Manao ny expat, tokony eto ny ampanaovina. Zay eo zany le hoe le fitantanana an'le izy mihitsy no tokony ho jerena farak'izay haingana indrindra. Le izy hoa Alao tsy- andeha any an-dafy ny bandy Le- mba le hiakatra izy a, niveau. Tsy adaly bolida raha niteny, tsy Oui. adaly faneva raha nandefa an'iny hafatra iny. Fa le izy tsy mila mijery lavitra akory fa jerena fotsiny ny zavatra noteneniny sy ny zavatra soratany dia efa azonao hoe misy zavatra tsy ao tsara ao. Manaraka an'izay koa ange ka Lehilahy ihany, hafa ihany ny garagara ny feo. Manaraka an'izay koa ange ka Garasoarano. taorian'izay fihibohana izay tsy nisy nahafahana nihaona matetika teo amin'ireo mpilalao ary izay voateninareo izay ny hoe any fitantanana any amin'ny ambaratonga ambony ihany misy zavatra tsy voalamina be dia be mihitsy ka na miasa tahaka ny ahoana azy Nicolas Dupuis Ireny no tsy maintsy fandehany, fantatra rahateo moa fa tany Etiopia na ny haavon'ny toerana nilalaovana na ny hafanana na izao sy izao, tsy hoe manadio ny faharesena, tsia, Fa ny zava-misy mbola azo harenina. Indrindra indrindra fa mbola misy ange ny lalao mitohy manaraka, ny lalao miverina, Niger voateny teo, any Toamasina sy ny sisa, mivavaha mafy, mananona finoana. Ampiombony amin'ireo mpilalao ireo ny miampy. Côte d'Ivoire. Raha maresy foana Côte d'Ivoire, zay zao ny irariana. Efa mba tsara aloha raha ohatra mandresy. Raha maresy foana Côte d'Ivoire ka mandresy Fa raha vao misy kinilinilina ny any Côte d'Ivoire amin'ny rahampitso sy kinilinilina amin'ny talata dia raha resy Côte d'Ivoire rahampitso dia mbola mety koa. Dia mbola mety ihany. Mety. Fa izy tsy maintsy hiezaka be tsinona amin'ny talata handresy mba ho lasa ihany izy amin'ny compte point a. Raha mandresy zany, raha mandresy zany Niger rahampitso a, dia Niger lasa six a, Côte d'Ivoire mijanona sept. Eo tsika aloha zany. Madagasikara sept, dia Ethiopie neuf. Dia mandeha amin'izay ny match amin'ny talata. Dia omentsika amin'izay ny hypothèse rehetra amin'ny talata. Mandresy i Côte d'Ivoire amin'ny talata. Hum? Dia lasa dix izy eo. Ary raha mandresy tsika, dia lasa dix tsika. Dia zay. Satria i Niger izay nandresy an'i Côte d'Ivoire rahampitso, tsy dia lasa lavitra mankaiza fa mijanona six eo. Dia Ethiopie izany tsinona resin'i Côte d'Ivoire tsy hisy faty tsy velona, dia eo koa izy. Mazava, mazava tsara zay. Mazava zay. Zany rehetra zany no afahantsika milalao amin'ny bet. Dia manino? Bet Planet. Dia maninona? Ah, miditra www.betplanet misy ny efa nilalao omaly dia nahazo vola. Dia maninona? Dia milay mahazo vola. Zao manko maha mety am'le mahazo vola anie hoe resy le ekipa dia malahelo fa nahazo vola satria niloka tam'le anankiray sombakaka. Baron, in English. Ok aloha e, Bet Planet. Yes. Bet Planet. What you do want What to is- say? I am saying. I want to about, explain how to play with betplanet point something I mg. don't, Point, le point mbola point n. Point mg. When you open your smartphone Thank you. and when Thank you look at the Android or iPhone. No pause. De misokatra eo amin'ny www.betplanet.mg ianao a, dia misokatra eo ilay izy, dia hitanao avy hatrany misy soratra hoe Betplanet eo. Dia ao amin'izay ianao atoro ny fomba filalaovana. Ny voalohany indrindra ataonao dia misoratra anarana, hitanao eo ambany eo hoe s'inscrire. Dia mi-s'inscrire, dia mampiditra vola 500 ianao, fa atorony eo hoe alefanao aiza ilay izy. Dia alefa amin'ny telefaonina ilay izy. Dia rehefa lasa ao amin'ny telefaoninao aminazy ao ilay avy aty aminao, dia tonga ianao dia lasa mpikambana, dia isaky ny manokatra an'io ianao dia tonga dia manana kaonty anao hilalaovanao amin'izay itiavanao azy. Dia farafahakeliny izany 500 ny fanamby atao, dia afaka manao arakarak'izay lalao atao. Ny lalao rehetra ilay mbola ho avy io na ny amin'ny talata na ny rahampitso io izao dia mino aho fa mbola tafiditra anatin'ilay azo ilalaovana. Toy izay fanazavana fanampiny aloha fa mbola hisy ny fanazavana kokoa. Ny ankoatr'izay moa izany dia misy ihany koa ny cabaret eny amin'ny Tower tiana iza ity izy teo Njakatiana? Sa izy teo? Ejema. Ah. Ejema ahoana? Ay, ay, Point Ejema six ka- iny e. Lola ny eny Lola ka, Lola. Ay, Lola ny Lola eny. eny Lola ilay foananao le- eny amin'ny Noro Tower eny Ambohitrarahaba. Fa Ejema tsy amin'ny Karibo Hotel. Ah. Mbola jerena raha Nesta le amin'ny firy sy ohatrinona sy manahoana dia mbola ho resahana eto ny momba an'izay amin'ny 28 le Noro Tower. Inona moa le sahala hoaika ry Baron? Efa rahampitso iny, amin'ny sabotsy iny. Tena izay ve le izy sahala hoaika? Sawal. Dia manino? Eh, ka tsy miteny nga ray nefa izy mpanafanao. Hafa ny vao nanomboka mihitsy efa naverina fa tian'ireo bozy averiko dia averiko nefa tsy mahita mihitsy. Ah. Amin'ny sabotsy izao etsy amin'ny Jao's Pub miaraka Izany amin'ny hoe. Sawal Sawal miaraka amin'ny Solomenada Baron dia fampiarahabana Any Erika indray izao, any ny Erika indray izao sara-pidirana raha- dia tsy tadidiko. Efa naverina teo. Fa afaka mandeha any daholo izay te handeha. Fa Fety, ampy zany dia miteny manaja tsy ny fepetra tadidiko dia rehetra. tafiditra. Ah. Tsika ohatrina fidipidirana ah tsy tadidiko izy tamin'ny radio. Tsy manina tafiditra Mbola foana nareo. tenenina amin'ny cool time zany. Ah, ho teneniko foana zany amin'ny cool time, amin'ny Ah, fohaza, dia amin'ny manino? rivotra, amin'ny andro maraina koa ampidiriko teny amin'ny pasitera. Dia manino? Ny anay moa zany dia manino? fanantenana fa motratritsika mipika atsy ho atsy a, dia amin'ny volana mey zay afaka manao fampisehoana miaraka amin'ny Njakatiana sy Bodo a, amin'le duo VIP. Ohatrinona? Dia efa naloanay ny vola, efa mihinana sakafo maraina foana ny ankizy ato fa ianao no tsy hita. Dia amin'ny 7 mey ny zoma, dia amin'ny alahady 9 mey. Ao amin'ny CCSK Antanimena izy io ny zoma 7 mey dia 70% ny hiran'i Njakatiana ary 30% ny hiran'i Bodo amin'ny 7 ora hariva na amin'ny 19 ora alina izy io. Ny faharoa kosa ny lahady 9 mey amin'ny 15 ora hariva na amin'ny 3 ora izany, 70% ny hiran'i Bodo dia 30% hiran'i Njakatiana. Fampiaraham-peo foana io, 30 000 ariary ny fidirana na 750 000 francs. Dia amin'io ny fotoana ifanomezantsika zany. Aiza aiza no misy ny magasin Macron ty? Etsy ampita etsy. Aiza zany? Ao ambadiky le meka eo? Ambadiky le meka. Ao ao amin'ny arcade. Erika, ka le sakafo maraina e mitovy foana le izy de la tsy te hihinana mihitsy aho. C'est quoi? Ah, fanazana zany ho an'ny Zay maninona? Zay zao te hihinana silamanga Dia any maninona? Soamanandrano. Dia maninona? Tsy nanako azo ah. Dia Za maninona zao nefa? andeha hihinana silamangany any Soamanandrariny. Mampalahelo. Ah, Satria efa tsy atsy intsony le atsy e. Any mihitsy e. Ah, Fa tsy hitan'ny lahy le Goty, lasa any ngah le izy? Le atsy e. Intsony efa ela. Le Eo eo ambony tsara, eo Girard, ampitan'ny- le aty ambony. Any Le lalana avy aty Mahamasina. ambony lahy dia hidina ho akany Anjanahary any amin'ny Larissa. Le Aiza? Any aty Anjanahary, any any Larissa. ohatra le mpivarotra Ao Fanja. Manahirana eo ambony ka. Eo amin'ny Fanja zany, Fanja Pasapita. Ao Fanja. Fanja. Mandalo ao ve ny lalako e? Any aza any. Afaka Misy makany. silamanga nga ao maraina? Oay, misy eo. Fina ataon'ny lahy any maraina nefa lahy aty miasa. Aiza lahy mipetraka? Eny amin'ny fiainana. Fa Dia tokony manino? hamarana fandara tokony asiana hirana barea foana ihany Lefa aloha e. zao ka. Ah, Zao mbola tsy alefa. tapitra lesy. Lefa Eny rehefa ho farany eo zany de mba asiana barea foana ihany mba Mbola tsy hoe tapitra n'inona fandaharana ve? Ah, mbola tsy tapitra ny fandaharana. Ah, sady mieritreritra izay dia alefaso le izy dia amizay zay mamarana amin'ny resaka. Ah, za mbola manana agenda. Zany eo ah. Amin'ny sabotsy izao, manomboka amin'ny 10 ka hatramin'ny 6 hariva, misy fihaonan'ireo mpikambana ao amin'ny vondrona Nostalgie ao amin'ny CCSK. Nostalgie tompoko, mahafantatra izay rehetra mihaino. Lahy antitra sy vavy antitra no betsaka ao fa misy tanora ao, misy zaza koa ao. Fa izahay efa lahy antitra sy vavy antitra no hihaona fifampiarahabana noho ny taona vaovao 2021. Manomboka amin'ny sabotsy izao faha 27 ny volana martsa, manomboka amin'ny 10 ka hatramin'ny 6 ora hariva ao amin'ny CCSK. Ny vavahady fidirana ho an'izay tsy mitondra fiara dia avy aty amin'ny zaridaina ilay mitsofoka mankany fa raha manana fiara ianao dia avy ary amin'ny vavahady ambany mandalo ny piscine ary. Amin'ny sabotsy izao no andro maneran-tany fankalazana ny andron'ny teatra. Ka amin'ny asabotsy izao izay efa nanomboka tamin'ity volana ity hoe RMT, Rallye Moi Théâtre, izay efa nanomboka tamin'ity volana ity izany, dia amin'ny asabotsy izao izany ny ivon'ny fankalazana sy famarana izany fankalazana izany ao amin'ny tranombokim-pirenena etsy Anosy manomboka amin'ny 10 ora sasany misy fampisehoana, misy ny atrikasa mandritry ny tontolo andro manontolo izany Amin'ny sabotsy izao. Amin'ny sabotsy izao. Amin'ny sabotsy izao koa manana koa. Amin'ny RMT ao amin'ny tranombokim-pirenena izany, Rallye Moi Théâtre izay iarahana amin'ny compagnie Miangaly izay amin'ny 10 sasany dia amin'ny 2 sasany amin'ny 4 kosa ao amin'ny coup d'état izay famaranana an'ilay hetsika io izany misy atelier d'impro ao, misy spectacle amin'ny manomboka amin'ny 4 amin'ny coup d'état dia anasana antsika rehetra izany hetsika izany. Maimaimpoana. Maimaimpoana ilay izy fa tsy andoavam-bola, tsisy vidim-pidirana ho an'ireo izay mankafy théâtre izany dia afaka makany nareo. Ho anareo liana amin'ny hypothèse rehetra momba ny lalao dia efa nozaraiko ao amin'ny compte-ko ao amin'ny Facebook ny possibilité rehetra ahafahantsika miakatra sy ny sisa. Fa novakintsika ny fean'ny conférence de presse nataon'i Nicolas. Hein, zao le izy. Oui. Qu'est-ce qu'il a dit? Tsy mitady excuse aho ozy izy momba ny toetr'andro sy ny tontolon'ny lalao. Hetsika na- Resy ny ekipako satria nanatombo ny fidirana mpifanandrina aminay. Ary nabaina ny Etiopiana, ekipa tena tsara ary nahay baolina. Mendrika ho azy ireo ny fandresena. Ambonintsika i Etiopia That's androany. fair play. Fantatro tokoa fa ho Isn't mafy it? ny lalao anio ary dia ho vokatry ny Aaron porofo. rangamba Na mamaly. Côte d'Ivoire na Niger na Niger dia samy niondrika teo avokoa. Tokony nahafaty baolina iray na roa isika tamin'ny fidirana voalohany, anisan'izany ny an'i Voavy Paulin. Vao efatra minitra fotsiny ny nilalaovana. Saingy nivaly tamintsika ireny fa rehefa tsy mamono moa ianao dia mamono ny olona. Raha tsy mandresy dia ho Tifitra resy. tsy latsaky ny 13 ny antsika cadre tsy nahafaty tsika, ny azy efatra maty daholo. Nanana herinandro maro niomanana ny Ethiopie, itsika 2 andro fotsiny. Na izany aza dia Miarahaba ny mpilalao aho satria dia niady izy ireo ary nihatsara kokoa ny fizaram-potoana faharoa. Tamin'ny fidiran'ny fizaram-potoana faharoa dia efa nieritreritra sady ny lalao manaraka aho ka nanao fanovana haingana, manana andro enina isika hiomanana amin'i Niger. Miaiky ny faharesena izahay saingy tsy hay ny tsy hanome fanamarihana momba le fait de jeu tamin'ny fizaram-potoana voalohany raha niniana nandona ny baolina tamin'ny tanany. Ny mpiandry tsato-kazo na aiza na aiza nisy an'iny dia karatra mena iny ary iny no tokony antsoina hoe tournant du jeu. Dia izay ilay izy. Mahay miteny malagasy Nicolas Dupuis raha izao. Ah, za no mahay miteny Ianao no malagasy nandika ka. azy amin'ny teny Za no mahay malagasy. miteny, ah, ny Ianao no olona mahay nandika azy ka. Tehaka ho Mpanao gazety no omaly. nandika azy, 24 heures. Nampalahelo tamin'ny lalao nampalahelo ahy tamin'ny lalao omaly dia tsy ampania maty tsika. Fa ratsy zany tsika raha resy. Amin'ilay tsindritsindry majinika. Conjuguer le verbe niger au futur. Je nigererai. Ah. Je Nigeria ka nahita. Saika nahazo. Ah, efa farany zany tsy dia mila fa pain perdu ary azy fa tsy lany. Tsy fantatra Ho avy ny ho an'le Alisa. théâtre teo ihany koa ohatran'ny resaka barona teo fa hiaka-tsehatra ihany koa ny troupe Lisin'iarivo izany tsy ho ela. Satria elah ao anatiny. Ah, efa ho avy Mpanjaka. indray ny- Merci mpanjaka. Manao théâtre indray elah ty. Manao be io. Ouais. Ah, Faly amin'lah. Ao amin'ny Lisin'iarivo. Amin'ny sabotsy izao dia manam-bahiny ny fandaharana izany ka malagasy fandaharana amin'ilay resaka teny malagasy momba ny psikolojia sy ny fanabeazana, psikolojia sy ny fitondran-tenan'ny tsirairay maha malagasy ny lafik'izany resaka rehetra izany amin'ny sabotsy fandaharantsika hisy vahiny ao izany hanatevina an'izany vahiny mpandinika ny psikolojia. Alefa Barea! Psychologue sa mpandinika amin'ny psychologie? Alefa Barea, aza Veloma e! Malanonana Mpandinika ny psikolojia. Veloma e! Io tsy maintsy mandresy Barea, io tsy laninareo Barea, reharehan'ny Malagasy Barea, toagnanay satria uninay, dipakanay mare, dipakanay mare, dipakanay mare, tandreme. Na zay eo mangala nin'olo, pourquoi zay tsy angala ninay, nous sommes la police samby mahay, adala zay tsy tia ninazy. Romborombo tagnatsika jiaby izay manohana Barea. Managna jôla tsy very vôla azontsika ny amboara. Oh managna zay managna anareo, mipoera tsy ambanin'olo, mirehareha fa Malagasy mahery. Andrasa lavitry hafakaragna mifotsy mena maitso. Aza avela fa tsy azontsika jôla heny amboara. Alefa Barea, Barea, antsika misôme. Somara hainao. Barea, Barea, antsika mandresy. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry intsony, manokafa kaonty ao.